Alarobia 5 Jona 2024 manantitra ny arabo mba ampirarintso antsika mianakavy manaraka ny miara-manonja MBS Radio Mada amin'izao andro vaovao izao. Anterina ny araba satria ny araba dia midika fifamatorana ka na ianao eto Madagasikara na ianao any ampitany ranomasina dia tsy misy anavahana fa ataontsika araba ny manjakamiadana samy mahazo ny lavalo samy mahazo na ny atao anatiny na ny any ampitan'ny ranomasina. Saorana ihany koa ilay anary no ny fitahiny satria raha tsy izy dia tsy afaka eontsika amin'ny alalan'ny sary sy ny feo izay rahanao moa zany ny Radio Mada, rahanao ny MBS Radio, ny fahitalavitra MBS, eo ihany koa ny YouTube sy ny Facebook izany. Miaraka eto tsika mandritra ny ora roa mahery ka ao anatin'izany no hitondrana famakavakana sy fanazavana maro lafy momba ny fiainam-pirenena amin'izao fotoana izao. Tsy maintsy fiainam-pirenena ny resahana fiainantsika mianakavy satria dia tsisy resaka mihitsy hoe zavatra misavona eto na zavatra tsy misy fa ny zavatra misy no resahana samy manana ny heviny moa ny rehetra fa ny miara-manonja MBS Radio Mada dia mitondra fanazavana, mitondra ny anjarany satria izay no antom-pisiny itony fandarana itony, mitondra ny anjarany eo amin'ny izay hoe fiainam-pirenena izay misy ny zavatra ahitsy, misy ny fitenenana, ny zavatra tsy mety ary misy ihany koa ny fanazava-tsaina ho antsika mianakavy manoloana an'izao fiainana misa fotofoto izao. Ankoatran'izay dia eo ny mpisehatra toy ny alarobia tahaka an'izao dia Andriamatoa Motarson Alleluia no misehatra eto. Mbola ho avy ihany koa ny solombavam-bahoaka fetra zany izay filohan'ny ny parlementaire zany amin'ny aty amin'ny Tiko Madagasikara, izy koa dia député voafita amin'ny alalan'ny Tiko Madagasikara atao amin'ny boriboritany fahadimy zany filohan'ny groupe parlementaire dimy izy manana ny fanazavana izay hoetiny momba ny lohahevitra izay efa omaniny ao zany. Eny ary fa ny teny aloha zany izay ambarantsika ety ampanomboana dia ny atao hoe ny hevitra, ny lohahevitra izay ho resahana maromaro izy ao eo aloha ny amin'ny hoe tsy fanekeny ny administrateur civil atao fitaovana politika fanambarana lehibe iny, mbola fakafakaitsika eo zava-dehibe zay ny administrateur civil izay grand corps fa tsy ry zareo ihany no atao hoe grand corps eto amin'ny firenena fa maromaro ary iny dia nisy tena hoe fiatraikany lehibe ary ilaina mihitsy ny fisehoana tahaka an'ireny satria ny firenena tompoko dia tsy kilalao fa zany hoe firenena izany ka dia ny teny ny teo anivon'ny administrateur civil mbola ho alefantsika eo ny fanambarana izay nataony zareo dia hitorantsika famakavakana hiresaka ihany koa tsika ny momba nyty arena kibon'ny tany ity mbola resa-bolamena mbola misy hoe tratra, mbola misy tratra andray hony hoe zao hony hoe nalefa ny volamena hoe makane Suisse hoe diovina hoe sinsisa tsy fantatra ny toyany hoe manahoana zany ianao olo-pirenena io ve zany zao mafantatra hoe ahoana ny toy an'izany sy ny kipitsopitsony zany samy manontany dia misy fanokefitra momba an'izany rehefa avy eo dia ho resahana ihany koa ao anatin'ity fandarana ity ny resaka jirama. Io dia tena manahirana io ary tsy vao zao fa efa nandritra ny fotoana maro dia asiana resaka eo ihany koa momba an'izay ny fitakiana etsero ny problema CCS mbola tsy voavaha foana hatramin'izao ary matoa ireo mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra eo mbola manao ny fitakiana dia mbola tsy voavaha ny olan'izy ireo. Mpandanja camion zany koa mbola maneho ny fitakiana ihany koa misy zavatra tsy milamina ao ary efa mitarasoka ilay zavatra mitarasoka dia izany no zavatra misy. Eny ary tompolasy tompovavy fa avy hatransika dia hiditra amin'ny votoatin-dresaka amin'ity fandarana miara-manonja MBS Radio Mada ity. Ny resantsika voalohany aloha dia ny akon'ny fanokefitra sy fanambarana nataony teo anivon'ny SINAD, ny syndicat ny administrateur civil zany rehefa
nakapoka ilay izy izay efa nitondrana fanazavana lavabe teto niaraka tamin'ny tapera kristian rehefa nakapoka ho ray ilay izy dia ny hoe tsy manaiky ny atao fitaovana politika ny administrateur civil misy moa le teneny teo hoe atao fitaovana fotsiny ny administrateur civil amin'ireny le hoe mitinina sy ny hoe fanehoan-kevitra isan-karazany reny misy ny hoe atoko politika izay hoe anao mitinina ry misy ny mahazo alalana misy ny tsy mahazo dia any ambadimbadika any nefa misy mpamme baiko fotsiny dia misy resaka politika le izy dia vokatra izay rehetrarehetra zay dia miteraka tsy filaminana eto amin'ny firenena miteraka fimenomenomana misy hoe tsy fanarahan-dalàna ary zay mihitsy satria raha vao resaka hoe administrateur civil resaka grand corps misy lalàna foana ao anatiny fa misy minimikipy zany ao dia lasa teraka savritaka ilay fandehanany raharaha nefa dia samy mamaky lalàna zao samy nianatra lalàna zao ho an'izay tompon'andraikitra voakasika izany ka rehefa akapoka ilay izy dia hoe okizay ny fampiasana an'ireny administrateur civil reny amin'ny resaka hoe atombotsoa natoko na atombotsoa manokana any ambadimbadika any satria zareo zany amin'ny maha-grand corps azy dia misy lalàna mife le izy hitantsika zao reny le hoe ny tiako Madagasikara hoe hanao ny redynamisation tany Antsirabe dia nisakatsakanana tsy nahavela mihitsy dia hiteo ihany koa reny atao soavinandriny reny no sakatsakanana nefa ny aty amin'ny atoko izay manohana ny fitondrana dia manao izay adiany sinsisa dia any ambadimbadika any misy manome baiko dia nefa ilay administrateur civil ao anatin'izany ao izy eo amin'ny toerana misy azy eo dia lasa voatonontonona lasa sahirana ao anatin'ilay raharaha zany satria politika foana no any ambony any mibaiko atsy mibaiko ery fa tsy araky ny lalàna intsony lasa hoe le lalàna zany lasa difitra ao anatin'ilay izy na tena hoe tsy modina tsy hita fotsiny zao zay mihitsy le teny malagasy hoe modina tsy hita mitapy maso manoloana ny zavatra izay tokony ho tanterahana ka zao mialohany hidirantsika amin'ny fanohizana ny famakafakana momba an'io dia alao aloha ho averintsika andrem-pandeha ny fanazavana no entin'ny teo anivon'ny synade afahantsika hoe maharaka tsara an'le izy misy taminareo mantsy ny nanontany ino zany resaka administrateur civil zany ny teneninareo zany tao miara-manondro zany le teto zany dia hoe ahoana zany fa ohatra ny tena miteraka resabe normal la izy raha miteraka resabe satria tena hoe ny zavatra marina no teneniny atao anivon'ny synade ndeha raha antsika ny tenenindry zareo dia anivon'izay synade izay momba an'io teboka maro no noresahan'ny syndicat administrateur civil na ny synade nandritra ny vanandresaka nataon'izy ireo tamin'ny mpanao gazety tamin'ny ity androany ity angoatra ny filazana sy ny fitanisana ireo fanjoka an-dalàna isan-karazany ataon'ity fitondrana ankehitriny ity nambaran'izy ireo ihany koa fa manjaka ny fanaparam-pahefana eto amin'ny firenena porofo mitohaka amin'ny tenda ny fanavakavahana sy ny fidoviana ny fomba hitondrana ireo antoko politika eto Madagasikara raha ny fepetra raisina no jerena na intsiny teo anivon'ny synade raha nanambara fa mananjony ianao hetsika sy amborolona avokoa ny antoko politika rehetra na ny avy amin'ny fitondrana na ny avy amin'ny antoko mpanohitra rehefa voaja ny lalàna mifandraika amin'izany tsy tokony izy ho iatran'izy ireo ny fanakanana ny hetsika ary tokony azo alalana amin'ny fanatanterahana izany avokoa ny antoko rehetra manomboka am'izao dia ny ordre de la loi nampiasaina mitodika amintsika rehetra eraky Madagasikara ny préfet sy ny chef de district mahazo alalana hanao manifestation politique daholo ny rehetra rehefa mahafeny fepetra zay lizy zay namanay manohitra an'izay tsy manaraka an'izay dia tsy namanay tsony tsy neto rehefa feny ny fepetra fangatahana nantoko iza raha mbola parti politique zay voafeny ny loi 2011-012 mbola voafeny loi 2011-013 ndray moa sur le parti politique ndray sur le parti d'opposition ka mahafeny fepetra nangataka fahazahoan-dalana anatin'le 48 heures le tenenina
dia amin'ny toerana tsy mampisy bavira, amin'ny toerana tsy mampisy korotana, amin'ny toerana mifefy anaty trano zay hanao fivoriana ara-politika, dia io resaka fanarahan-dalàna ny tenenina eto dia zay mahafeno an'izay dia mahazo daholo ary tsisy afaka mibaiko atsika hoe rakoto tsy mahazo na rabe tsy mahazo na raketaka fa ny lalàna no mibaiko manombokety mba tsy hanomezany rakoto sy rabe sy raketaka tsiny atsika nantoko mpanotra nantoko inona lalàna ra ihany ny fehin'io. Ankoatra izay nambarany ity tompona andraikitra ity ihany koa fakapoaka ny olona ity fitondrana ankehitriny ity ny fanagadrana olona indrindra fa ireo izay tsy mitovy firehana ara-politika amin'izy ireo. Azo adika ho fitadiavam-bokatra eny amin'ireo androm-panjakana sasany ihany koa anefa ny zava-misy ho hiatrany voalaza. Fa ny manahiry eto Madagasikara ity MD systématique ity voadihadina ny olona dangereux sy ny sisa angeny no atao MD io ny criminel né araka ny théorie Lombroso amin'ny droit pénal sy ny procédure pénale fa tsy Lombroso le olona dia maninona no atao MD systématique zay fotsiny tena olana eto io tsy voatery hoe mpiasa-panjakana na ny olom-bo fidy rehetra ihany no tokony arovana amin'izany fa ny vahoaka madinika firy ny olona tsy voatsara ho misy 5 taona mety ao anatin'ny fonjao 5 taona 10 taona 10 taona mbola tsy voatsara fa inona ny mahamaika atsika hapiditra le olona dia za miahiahy hoe sao dia misy résultat tadiavina agny dia ny hazahonareo ny résultatnareo zany dia ny fanagadrana olona tsy manatsiny fanaovana MD olona tsy manatsiny tsy ekena zany sy zany ny antsona hoe procès équitable. Zay mazava tsara mihitsy zay fanazovany ny lehibe ny synady zay ny syndicat-ny administrateur civil zany avy hatrany dia ivadika atao amin'ny Andriamatoa Motarson Alleluia. Iny zany ny tenenindry zareo araka ny teny teo hoe tsy manaiky tsony ny hoe atao fitaovana politika, tsy mety tsony ny fitongilanana amin'ny hoe ohatra moa tany teo le hoe misy mangataka ny amin'ny hoe anao fihetsehana politika fa ny okevitra sy ny sisa dia misy fepetra moa efa nazavainy teo le izy fa ny zava-misy eto amin'ny firenena dia misy ny tsy fanarahana lalàna ny administrateur civil atao fitaovana politika eo ihany koa ny tonga dia hoe fitongilanana ahoana ny fahitanao an'izay amin'ny maha olom-pirenena mijery mahitsy. Mieraba aloha mbako manana ny fiarabana nataony rina ho an'ireo vahoaka rehetra manaraka izao fandarana miara-manonja eto amin'ny MBS izao sy ny radio Mada. Miaraba ireo mpanao tsy lazaina any amin'ny sehatra-mbadiky ny fampahalalam-baovao rehetra any. Miaraba anareo rehetra any ampitan-dranomasina manaraka izao fandarana izao. Jery an'le fanambarana nataon'ny président synady mariko eto aloha ny zavatra hitako ary veriko fa mitovy amin'izay nanao ny akanjo fanamiana administrateur civil azy mihitsy izy nanao an'io fanambarana io ary maromaro izy ny teo ary ny teniny dia hoe tsy manaiky tsony zay tsy hoe nanaiky akory ireo olona ireo fa mampahafantatra anareo fa ity fitondrany ity no tsy nahy nampiasan'ireo administrateur civil ireo hatramin'ny fitondrany na efa hatramin'ny 2009 ary fa ireo olona ireo ange efa qualifié magistrat ireo olona ireo olona lalàny ireo dia tsy manao zavatra tsy mifanaraka amin'ny lalàny zany ireo ary dia zay no mahatonga azy miteny hoe tsy anaiky tsony zay tsy hoe nanaiky izy akory rehetra marina foatran'izay mety fijerinareo azy fa zao hoe anao izy hoe dia anaraka ny lalàna fotsiny zay manomboka izao dia mahakasika manokana ny antoko politika ka le zavatra nge rina ny olana dia zao hoe na mifamaritana ny antoko politika ary fantatr' ireo olona ireo ve zany ny antoko politika nge ny asany dia zao manabe ny vahoaka milaza vaovoan'ny vahoaka sy ny hevitra heveriny tokony hitondrana ny firenena anao an'izany ianao dia hotoanana ary zay ny mahatonga ny reto administrateur civil reto tsy mandeha amin'jelony ny firenena raha vo zany ny toanana satria lasa makany amin'ny zavatra tsy marina any amin'ny zavatra tsy mendrika any amin'ny zavatra tsy tokony ho atao le firenena raha vo ny antoko politika tsy manambara ny heviny amin'izay zavatra mitranga tsy amenao fahafahana amin'ny tenen'izay zay mihitsy le olana ary mahatonga ny firenena ohatra zao ka dia zao
isorana ianareo administrateur civil ary isorana ianareo aoka nareo ampatsya am'izao moa fifandraisana ange tsy ohatrany tamin'ny andro président ranana hoe telex sy ny etsetretsetra fa izao efa na tonga de telefona raha de mety daholo fa tena mbala zao atsoy le namana hijanona am'izay fa tsy mandeha araky n'izy firenena tandalana no everina ho ajorontsika eto amin'ity firenena ity na ny directeur de cabinet ny présidence tsy fantatro na efa nysoloana administrateur civil fa raha fahalalako azy ake hatramy 2009 tsy zany ny teo e de lasa manaonao fahataniny zavatra rehetrarehetra le any amin'ny fitondrana ambony any mihitsy hoe zao ny hevitray ka zao ny hevitray marina fa ny politika fa de ny fitondrana ny firenena araka ny hevitra zay efa nambaranao melo de zao zavatra tokony ho ataon'ny olona rehefa mahazo asa izy tsy voatery eo amin'ny fanjakana fa na asa any amin'ny privé de zao hoe manao zay ay rehetra everinao fa mety ianao hanatanterahanao an'io asanao io araky ny tokony ho izy vous faites de votre mieux pour assumer pour exécuter votre travail zay nge ny base fototra iaingana eto amin'ny asa rehetra atao eto amin'ity firenena ity de voatery mampahatsiary reto administrateur civil reto mpitantana ny syndicat mihitsy tany Ambatondrazaka nge raha nanao fihetsiketsehana tany ny tim navelan'le préfet aloatra mangoro nanao tsy nisy zavatra simba tsy nisy trano vaky aty asoavina indrina satria nitahotra ny mpitondra ngedy zao hoe matahotra foana izy rehefa be olona le hoe mpanohitra ka ianao manao zavatra hafahafa moa ahoana ianao no be olona fa mila voatery mila fitaovana maro samy hafa ianao hoe mpanakanto hoe sy ny sisa zay vao mahavita manao ohatran'ireny ka tsy mety zany fa aloha hiverina amin'ny normal am'izay fiaina amin'ny firenena ha de misaotra anareo administrateur civil nampatsiahy indray fa ny tantandalana no tena fototra iverenana amin'ny fampandrosoana izy ny président Paolo te hoe tsy namanay tsony zay tsy hoe manaraka ny tena izy ka zao aza mihevitra ny tsy hotratry ny aliko nareo marina fa misy zavatra konokonon'le fitondrana na efa nataony mihitsy moa zany adoresantsika ihany rehefa aveo hoe hierovana ny nareo nge magistrat fa formation nareo mihitsy de efa olona lalàna marina aloha fa hoe teo ara olona mpampianatra lalàna nanao président ny ACC nanangatra izy tsy fantatra mbola tokony hampianatra any amin'ny université ve reny fa tsy mendrika mihitsy hoe olona mpampianatra lalàna nanao ny nataony tao fa nareo administrateur civil efa niaina nareo hatram'izay io tsy nareo tsy de manao zavatra fahatany hoe tena mandika lalàna sy aniny zany tsy manao an'izany nareo ary de isorana sy ankasitrahana nareo misaotra nareo ny amin'ny fiantsona ireo namanareo hiverina ho ambalan'ny fanjakana tandalana misaotra reto so mantsy ny tenen'ny président Paolo teo hoe lalàna no mibaiko izy ary nampatsebony teo hoe 2011 012 2011 013 amin'ny resaka fanohikevitra sy ny naman'ireny zany de zao zany zao no fanamarian'ny olona atao arinan'iny tenin'ny sinady iny hoe inona no fiatraikan'iny fanambaran'ny sinady iny ary inona no fiatraikan'iny eo amin'ny fiainana politika mety tsy te halala ve zay efa hoe efa nanao ny nataony tany hatram'izay satria zany zao manombiketo tao arinany tenin'ny sinady dia hita eo am'izay zany hoe raha ndeha zany zao ny tim ohatra hoe tsy haiko zay alehany am'izay manaraka eo dia hita eo hoe ary raha ny tim loatra am'izay dia miezaka tsy hoe miezaka tena hoe manaraka ny fepetra ary le farany teo raha misy fialanenina le tany Antsirabe fialanenina mihitsy fa de reny moa ny zavatra an'seho le tany Savinandriana moa reny hitatsika reny ny zavatra an'seho dia manombiketo zany inona no fiatraikan'iny fanambaran'ny sinady iny satria raha ny teny président Paolo teo de tena tsy anaiko tsony zareo raha misy zavatra tsy mety
ny zavatra azo tenenina am'le izy angamba de zao hoe nanao fanambarana izy hoe tsy namanay tsony ianareo a zay mbola mikiry hoe mikiry anao ny tsy fanaran-dalàna eo amin'ny fomba fitantanana ny fiainam-pirenena zany atoko politika zany ao anatin'ny fiainam-pirenena zany manabe ny olo zany famaritana mihitsy zany ka tsy tokony atao magagy zany tsy tokony atoko tsy fantatra ao ariara ny anarany fa manana taratasy izy manam-porofo hoe atoko politika de alao izy anazava ny heviny ijery itsikera na anasoaso ny fitondrana fa tsy zay fa zao ahoana ny fiatraikany reny raha mbola manao an'izany ianareo namandry zareo ao amin'ny hoe mpitantana ny préfet ny sous-préfet de zao eny zao iteraka alahelo amin'ny olona reny tsy piako zay a iteraka alahelo amin'ny olona reny am'le olona ao am'le antoko a anaovanareo fitondrana tanila fitondrana tsy mendrika iteraka alahelo reny aza adino fa ny firenena atsoatsy a andalo fotoana tena sarotra raha iakatra mividiny io lasantsy io mitombo le alahelo tamin'ny andro président Tsiranana angela zaiko aminareo ny aina ny olona fa marina voatrany hoe enjakenjana ny fitondrana tsy misy goragoro zany mihitsy fa zao nalahelo ny olona hoe ay ohatran'zao Saint Michel sy Zamby nanao baolina tery resy Saint Michel teo de tonga de korotana berana Antananarivo anisan'ny alahelo ny sociologue no teny zany a nampitombo ny alahelon'ny olona tamin'ny fitondrana président Tsiranana tsisy ny dira président Tsiranana ny fahareseny Saint Michel fa ny alahelo mitambatra ary eto a ny tsy filaminana ny zavatra rehetra mitranga amin'ny tsy filaminana efa alahelon'ny olona ny zanany a misy misambotra alahelon'ny olona ny zavatra raha mbo hoe anao fihetsiketsena izy hoe tsy hoe fihetsiketsena inona moa le fihetsiketsena fa anao famorina olona izy a anazava hevitra tsy avelanao a itambatra daholo zany alahelo zany itambatra daholo zany alahelo zany ka mitandremo fa rehefa tonga tokoa so de sahirana reo olona ao amin'ny administration reo hoe manao an'le zavatra mbola mamela le fanjakana tsy tandalana andeha foana elao zay ohatra ny tany Ambatondrazaka naninona ara moa zao le préfet-na loatra naniny zay angely izy fa nareo ny dedaka ary zao fandikana lalam-panorena ny ho ataonareo io azo everina ny mihevitra ny momba anareo rehefa tsy eo tsony reo mpitondro reo satria nareo nanitsaka lalam-panorenana de azo everina hoe foanana ny mahamazistra anareo ve lasa mieritreritra n'zany ny olona satria ohatrany tsy mendrika ny anaovana ny vahoaka malagasy ohatran'izay ka dia saotra an'Andriamatoa Paolo lehibe ny syndicat-ny administrateur civil nametraka tsara an'izay fa nisy anankiray ihany ko teo Andriamatoa Motarson teneny ny président Paolo ny aminy hoe ohatrany lasa systématique ty fanaovana olona MD ozy am'le hoe ina moa fitazonana vonjy maika any amponja any amin'ny resaka fonja indray zany sy resaka fitsarana no tiana tenenina am'izay dia nokianany mafy ihany ko zay zareo administrateur civil manakihana an'izay ihany ko tadio tsara ihany ko fa ny tontolo ny fitsarana dia grand corps angeza be koa io ary izy mifaningoningotra eo daholo ahoana ny fahitanao an'izay satria zany matoa izy ny teny an'izay ny président Paolo misy antony eo ka zao mamerina aminareo mamerina amintsika vahoaka malagasy ny administrateur civil magistrat de formation reo izy miresaka an'izany hoe nahoana no asiana fiazonana vonjy maika foana makany amponja raha ohatra hoe systématique ozy hoe tonga de zay foana fa zao ngely izy ny hoe MD systématique angamba ho an'le olona tsy namany mpitondra zay ny tena marina fa sarotra moa le hiteny an'izay ngamba fa raha ohatra ianao hoe ay tratrana mahakitrano tary de nangalatra casserole sy vilany miditra ianao mandat de dépôt hoe so mandositra hony zany ianao zay ny dikan'le mandat de dépôt mantsy hoe mba tsy ampandositra azy de apetraka any amponjavonjy maika izy aloha ny olona nangalatra
hitatsika nge zao ny olona nangalatra 1 miliara ariary a nga mahazo hoe mide akory ny fitsarana raha tsy hita akory ka ireto mazistra reto a mahita ny fiainam-pirenena mihitsy izy ary de zao a denonse an'izay tsy fanarahan-dalàna zay izy miezaka izy reto zany amin'ny fomba everiny fa mety a amerina ny fanjakana tan-dalàna eto amin'ity firenena ity manomboka hatrany amin'ny fitantanan'ny administrateur civil ka hatraty amin'ny rafi-pitsarana hoe ajanony le mandat de dépôt systématique fanaonareo a fa dia mba ataovy araka ny tokony ho izy ny zavatra miseho zay io zay rina iaka io mo tena hoe sady fiainam-pirenena le izy a no fiainam-bahoaka eto Madagasikara tenenina foana zany hoe Madagasikara tany demokratika rehefa mandeha voaka ny velany ihany ny tompona andraikitra eto amin'ny firenena de miteny an'izany foana manaja zany demokrasia zay manaja ny zon'olombelona zay sisy karaha manaja ny demokrasia ary sy manaja ny tena hoe zon'olombelona maninona ara ry président Paolo no nampiakapeo omaly maninona ara ny administrateur civil no mamaky bantsilana ny zavatra hitandrzareo fa tsy mety raha ohatra ianao hetsenany etsy ilay firenena malagasy eo amin'ny sehatra raisam-pirenena miteny foana hoe zay ohatran'izao tena manaja an'izao zay manaja an'izao nefa ny zava-misy tsy mifanaraka amin'izay akory zay ane le izy ary ny olona zany manaraka amin'ny atsipriany mihitsy amin'izao fotoana zao zany zao raha ny fiainam-pirenena de misy teny malagasy zay Andriamatoa Motarson mijereko mihitsy tany amin'ny boky sy ny rehetrarehetra tany hoe inona ny tena dikan'ity ary isy teneniny amin'ny fiarahamonina fa izay mihitsy zany zao no hoe fiainan'ny malagasy inona no atao malagasy mifararemotra le malagasy satria zay resahana rehetra zay ale rehetrarehetra dia ahitana olana daholo io moa zany tsika mbola resaka rehefa aveo hoe mitaky ny atsy misy olana tsy vaova misy olana tsy vaova dia zay zany zao ny fiainantsika ary efa voateny teo ny amin'ny hoe io resaka lasansy gazoal io zavatra enjana beo de samy miandry akaiky ny fetim-pirenena de mitaintaina le malagasy taiza mbola nisy fiatrehana fetim-pirenena ao anaty fitaintainana inona le fitaintaina io resaka hoe vititsoloka io ny sehatra raisam-pirenena nefa mpamatsy voly manaraka maso akaiky mihitsy manao olemay resaka jirama resaka arena kibon-tany eo indrindra sika epita amin'ny zay Andriamatoa Motarson ty resaka arena kibon-tany ty misy hoe laingo na volamena tratra indray fa inona ihany ary ty resaka atao hoe gabraraka ty ahoana ny fahitanao azy raha miainga amin'izay aloha za aloha rina dia miverina kely amin'ny zavatra ny tenenina tamin'ny herinandro kiasika an'le hoe volamena no tapahan'ny fanjakana fa tokony hoe ho alefa any Suisse ny volamena ho amin'ny banque centrale fandray amin'le communication teo ihany verina vetivety amin'izay le hoe zay manao ny demokrasia ny olona tsy mamaky baiboly sy tsy mivavaka ny tsy mahalala an'izany fa na Jesosy Kristy raha ny teny hoe fanambaran'ny olona ray tsy de azo raisina fa any amin'ny baiboly mihitsy tsy maintsy anankiroa no manambara ka raha irina miteny hoe za demokraty tsy misy minonyrina eo fa aloha olona anankiroa ary no mitenenyrina hoe demokraty io rina io zay ny problema nyty fanjakany ty miseho azy hoe mahay communication fa tena tsy bitsy bary eo fa manao fake news no hain'ireo fa tsy mahay an'izany farafahakeliny amin'ny fifanajana atao amin'izay communication misy reo izy no manao hoe zay demokraty izay manao fanjakana tsara tantana ministre ny finance verenantsika moa zany rehefa aveo verina eto amin'le volamena ny resahako hoe nakany Suisse ho atao afinazy angamby io tsy zay mihitsy ka ilizy tafa resaka tamina financier tozy hoe nenao zay problème zay tsy fatatozina misy zay na tsy misy zay hoe afinazy na volamena zay fa tsy zay ozy ty problème ty fa ty problème ty tena problème na finance mihitsy satria ny volamena ny fanjakana tsy haiko na firy taona no alefa
nafiry no alefa ho any Suisse miverina eo am'le hoe communication a reto fanjakany reto zany raha ohatra hoe voatery andovola satria tsy nanaja ny fifanarahana tamina société vahiny de afaka manao izy hoe ampiasaina le garantie am'le volamena amin'ny fanjakana malagasy ary raha izy no milaza hoe zay fanjakana malagasy manana volamena fa aza mikorobaka ianao ny am'izay indemnisation anao tsisy ino an'izany raha ireo olona ireo tsy inon'ny olona fa raha le banky any Suisse miteny hoe manana tokoa io fanjakana io ato aminay manana zao taonina ka aza mikorobaka nareo am'izay mety ho filana indemnisation nareo dia inon'ny olona zay satria le banque Suisse any Suisse no mipetraka ny zavatra tena mampatahotra ary de zao tsy nihevitra zany zavatra zany mihitsy any tena marina hoe ho tonga am'izany fa ny tena loza azondro zareo enganeka tso zay fa zany ho diso afaka ohatra hoe satria ny aya eo foana ny aya tsy evanana afaka manao ange irina raha ny zavatra mitrangy eto amin'ny firenena hoe manangana société offshore rino anarana vazaha sy sisa ohatra zany tsy zany fa ohatra zany tsy fantatro rina na manana société offshore na tsy manana dia ataony anarana vazaha de manao afana fifanarahana amin'ny fanjakana malagasy izy de ilaza izy rehefa avy hoe tsy nanaja ny ty fanjakana malagasy ka noho izany de mitaky onitra de tsy fantatro hoe andeha tribunal aiza sy aiza de ho alay ny volamena io ao amin'io izy ny aka fanjakana malagasy nge tsy manam-bola andoavana ny riny zay aloha kazava efatra amin'ny elabeny tsy manana volan'zany de io volamena io zany no ampiasainy tafaresaka tamin'ny fianakavian'ny gouverneur banque centrale sabotsy ozy hoe raha io zana koa tsy angalatra zany ny teneniny amo hoe ohatra zao tena mino fa tsy fantatro amidin'ny olona misakabe longa gouverneur izy tsy mieritreritra an'izany fa atao inona any Suisse ary io maninona io raha mipetraka ao an-tanina renina de reo any Suisse de ahoana ny toyany anka zay ho maka indemnisation le olona zany fa hoe nisy contrat tamin'ny fanjakana malagasy azony rina hoe misy fifanarahana natao hoe asa tokony atao dia tsy nahavitany anjara ny fanjakana malagasy noho izany le société vahiny de maty antoko very fotoana very vola sy ny sisa ka de mitaky ny anoerana an'izay izy fanjakana malagasy tsy manana andoavana de inona le volamena no kitihana am'izay ohatra zay ayany zay zavatra mety mitrangy zany aya zany ary de ambarako eto engane ka tsoy zany fa zao ny tena manahirana rina am'le resaka hoe my communication reo olona badraody reo ny zavatra fomba fitantanana nge any apita nge asaky pa isaky ny mandingana ny fitondrana de miantso mpandrarah miantso zay olona voakasika eo anatin'le secteur de resana fangahany ny anadany renin'izy reo volameny reo no alefa tadiavina alefa tsokosoko makany Suisse fa manino ny gouverneur amin'ny banque centrale raha mba ministre ny finance mantsy ny tena tompona antoka am'ty zavatra ty satria atao antoka ho an'ny firenena fanjakana malagasy zany reto volameny reto ka ministre ny finance ny tokony mampiantso mpanao gazety andefa volamena miasiste ho any gouverneur amin'ny banque centrale andefa volamena any Suisse tsika ho apetraka any noho ny antony zao de raha mba misy azavainy zany fa tsy any anadandreninao io volamena io akory ka ho alefanao fotsiny fatana ohatran'io tsy mety zany tena tsy mahalala zany mialatsiny ny resaka leadership manomboka eo amin'ny fifanazavana amin'ny mpiara-miasa de zay vao miditra am'le secteur hoe zao ny zavatra tiatsika ho atao ezaka tsika am'izao de ampafatarina n'le olona ao anaty secteur rehetra ampafataro ny vahoaka malagasy hoe ho atao aiza any ny vahoaka malagasy inge le volamena de vahoaka malagasy tsy ilazanao ny tena marina fantatry ny olona nge ny marina sy ny tsy marina rehefa miteny ianao hoe mandainga io fa zao ianao tsy miteny tsy mivolana fa tadiavina ho alefa moramora hoe ka ny sécurité mantsy no antony anina fa enjana ngeny mafia de
na fanjakana malagasy ary ndraindray mety tsy atohitra an'la izy raha vao miteniteny ianao nga miteny hoe alefako amin'ny daty zao io amin'ny ora zao sy amin'ny fomba oatra zao fa lazao amin'ny vahoaka malagasy aloha hoe inona le tianao atao antony andefasana an'io any Suisse anaovan'inona zay zatra mitranga angerina teto amin'ny fiainana zao tontolo zao ny Alemana nametraka volamena efa amina milliers de tonnes maromaro tany États-Unis tamin'ny resy izy tamin'ny gera de napetraka tany rehefa nilamina ny tany sy ny fanjakana 20 taona 50 taona tiarina nanao ny Alemana hoe avereny ny volamena anay tsy nisy afa-tsy 3000 tonnes naveriny Amerikana de zay ka ny olona am'izao hoe apetraka ho any io rehefa anao ianao hoe avereno am'izay ny anay fa satria fanjakana efa matanjaka ny eto Madagasikara afaka 2 taona satria nareo efa tsy ho tsony de anao ny any Suisse hoe ka mbola misy zay le manahirana ny vahoaka tsy mahafantatra an'izay zay mihitsy rina ka de zay mangataka amin'ny tompontsika mba tsy ohatr' zay ny zavatra tiany reto mpitondra fanjakany reto atao ary de tokony anazava mazava izy ahoana sy ahoana ny zavatra tiano atao andefasana an'ireo volamen'ireo any ampita de zay ny resaky zay iaka zay foana mantsy le anisan'ny fepetra ihany ko takiny ny any velany ihany le hoe mangarahara ny any velany tsy mahafantatra ny mangarahara ny vahoaka malagasy ato anatiny tsy mahafantatra ny mangarahara mombana lafin-javatra be deaibe de reny zany no mitambatra de mipetraka foana ny fiahiahina vao misy resaka mandeha de tsy fantatra zay mazava momba an'le izy fa misy communication mandeha ihany fa le tena marina zany tsy voateny ao anatin'le communication fa indraindray le izy mivilana mihitsy ohatra hoe resaka covid sy reny hitan'ny olona hoe misy taremarika mivoaka fa matoa ny olona mbola miahiahy hoe io ny taremarika mivoaka hoe io marina ve le izy de misy dikany eo zany ka zay no tiana mariana ao anatin'ity raha ity zany fa akoatran'izay fa nresaka an'izay ihany ianao misy ny atao hoe nyteny tany aloloha tany tamin'ny resaka ohatra hoe olonay mihitsy olon'ny atokonay ny ao amin'ny ministera ohatran'izao zay tsy anaiky mihitsy sinsisa azonao nga many tiako tenenina alao mba ahoana ny hevitra ao zany momba an'izay zavatra zay raha mifandray am'le teo ay de misaotra ny namana rina mampatsiahy ny zavatra misy tokoa tany amin'ny volana ho tany 2024 natevina be le resaka hoe isy ny fanovana gouvernemanta dia nandeha président Ratsirahonana président ny avy moa izy de atenenina zany any tsy misy mampanina zany nandeha tany atsimotany ny président Ratsirahonana teny hoe zay kosa de tsy manaiky raha mbola am'izao fotoan'izao mbola atao hafahafa ihany ny fitantanana n'ity fireneny ity fa tsy kombakomba am'izany zay avy raha résumena zany de ohatr'izay ny fomba nytenenany azy fa tsy de le hoe textuel mihitsy moa zany ny teneniko fa le grande ligne le FDB tiano tenenina tam'izany rehefa mipotra le fanovana gouvernemanta tamin'ny ampahantsa ny ampafiriny nahazo ministeran'ny fitanterana izy ary nahazo ministera minina ary de ny teny mihitsy izy olona vaty amin'ny avy ministra ny fitanterana sy ny ministra ny minina de inona moa to teneniny olona zany fa de zay zany Ratsirahonana mantsy rehefa nyresaka taminy ianao hatram'ireny 2009 sy ny oatra zany reny de miteny foana izy za aloha de lazaiko anao fa za miasa ho an'ny fireneko tena nisy kitana be deaibe tao ambonin'ny lohako ozy ny fitenenany boky izy any reny tena tonga de fanina zao ve zay moa ny teneniny bon tsara zany nandeha ary ty ministra ny fitanterana de navoaka ny gazety ndray seho azo zavatra ty ministra ny fitanterana mba olona fantatro ihany na nyraitapo amina olona tena sady olona vanina vonina ozy ny fitenenana zao izy tonga am'ty katy tam'ireny mantsy hoe ianao ve anapotika amita ny famitenany ery Madagasikara sa anarina io izy fa miezaka manarina ary miezaka manafoana n'le Airlink Ratsirahonana tsy manana
tsy haino miteny izy fa fantatra matoa ny ministra ny fitaterana masa miteny hoe za ndray nahalana zao zao ary de vonina fa tsy ho vitan'izany io raha alany eo ministra io tsy ho vitan'izany io fa efa nanambary Ngaratsiraonana ary zay no amerenako azy eto fa tompona andraikitra mifana be de be loatra ny zatra tsy manjary eto amin'ity fireneny ity Ngaratsiraonana olona lalàna avereno amin'ny état de droit ty fireneny ity io zao ministra nitendrenao tsy hoe nitendrenao natolotra ao hitatana ny fitaterana tena manao zay herina izy zay le hoe il fait de son mieux pour améliorer le secteur ary ministra ny fitaterana tsy atory voanjodina amin'ny herimady satria hainy tsara io fa zao korina ny zavatra tena problème am'ty fitondrany ty ary izy loha zavatra tsy hainka ifanomezantsiny sa tsy ifanomezantsiny tena tsy hainy zany manao termination na zavatra zany ozy ny anglisy ny fisele tsara n'izay zavatra ataony tsy mahiany zany reo ary za mino fa nga ministra ny fitaterana mahafantatra tsara ny tiako atongavana tsara mihitsy le miteny hoe tsy anaky ny anjakazakanyireo mafia reo anapitena ny hery Madagasikara efa nanao zavatra tsy mendrika ireo efa nanao zavatra tsy mariny reo tsy maintsy tsy manaiky anjakan'ny totakelo izy zay mihitsy ny fahalalan'ny vahoaka malagasy azy mantsy de zao hoe totakely mihitsy hoe na zavatra tsy de maninona hoe goavana sy anina raha de efa avy ianao ka zao ny tiako atongavana de zao mino Andriamatoa ministra fa ianao de hainao tsara ny fisele zay sujet rehetra thème rehetra atomboka ao natomboka ao le izy tamin'ny kany ACM tany Anosy-be tamin'ny tsy fandoavana redevance fa nisy namilo izy ianao apetrao le fitoriana zay ny fisolaziny l'izy apetrao ny fitorinan'ireo olona nanao izany tany Anosy-be ny SMMC ao tam'le zavatra tao Tomasina le nataon'ny Ramatoabe milaza izy ny hoe raha ny gazety ny vakiko maly tao anaty internet teny hoe efa nalefa mipaky tany amin'ny Bianco io dossier io de efa mitsahatra miala tsiny fa raha mifilazan'le gazety tsy mahakasika ny kolikoly io dossier n'le SMMC io fa nisy faux et usage de faux zay ny tenen'le gazety fa nga zany kolikoly vina indray ny kolikoly natao définition hoe faux et usage de faux ary mipaka nametrahanan'le fitoriana de nalefa mipaka any amin'ny Bianco fa maninona no alefa mipaka any fa ngala izy kolikoly raha nisy kolikoly tao mbola resaka hafa iny thème hafa iny fa ny thème majeur ao anatin'le resaka MMC dia faux et usage de faux mbola eo an-daniny ampatsahivoko aminao Andriamatoa ministra ny fitaterana le resaka hoe fandefasana entana avy any Paris makaty Madagasikara ataon'ny fianakavian'ty Ramatoabe ozy ny fitenin'ny olona rehetra de mba indramiko zay de tsy andoavam-bola fa aty ny olona lasa ohatr'izany misy abus de pouvoir ngeza be ao anatin'lizy izy moa miezaka hoe iona amin'ny filoham-pirenena de anambomboatra an'izay ka zao apetrao ny fitorianao Andriamatoa ministra fiseleo daholo reo zavatra rehetrarehetra mitrangy reo de avelao ny fitsarana anao ny asany ary de zao mangataka ny Ngaratsiraonana tsika anaraka n'ireny dossier reny rehefa fisele any amin'ny paky reny any amin'ny paky ka tsy hoe avela fotsiny ohatr' zao venao magistrat mahafantatra olona be de be ao anatin'io magistrature io ianao de arao reny ny ato amin'ny resaka minina indray ministera zay mbola ianao no nanolotra ny olona ao anatin'lizy tena malahelo fantatro mihitsy olona io ary fantatro olona vanina koa io olona io fa tohatra ny tratriny tsy azo anoarana izy zao tany amin'ny assemblé ny mpandraraha rehetra eo amin'ny setry ny arenakibony tany mangataka ny député hanao intervention mba hampandehanana malakilaky kokoa an'io secteur minier io
tabataba be mihitsy ny mpandraraha amin'ny secteur minier ka miverina kely am'le resaka leadership ny abdia amin'ny leadership ange ianao ministra no miverina mampiantso an'ny olona hoe zao ny everina ia fa hitondrana ity sehatra ity mbola atram'zao ange mbola tsy nisy zay zavatra i marina fa misy zavatra ezaka efa ataonao fa le olona mihitsy tsy mahalala am'zao le asa zao ange ny mahitany olona efa 3 millions 4 millions nge miasa amin'io arenakibony tany io rehefa mahitany ohatr' zao satria mitsahatra ny fambolena lasa manao miasa minina daholo ny olona rehetra de zao ianao mbola tsy manao fanambarana mino ah ngiara-tsiraonana ampafataro ny mpiara-miasa aminao rehetra manaraka azy fa zao mila atao mise en confiance ny olona rehetra ao anatin'ny secteur minier fa tsy mijanona fotsiny mety misy olona manindry anao hoe ahoana ny fomba azahoana ivolo ato anatin'ny tisetro ty zany ange efa era malale fa de nanaiky hitondra an'io secteur io ianao eo ianao mahita an'lizy de sahirany ianao iotra n'ireo olona rehetrarehetra mitaky i zavatra anao reo ka tsy ampandeha an'le raharaha zay fa de mampirisitra anao izay mba ioatran'zany ary angataka fanampintakiny ataony ministry ny fitanterana nge misy koa nge manindry azy mafy mihitsy fa io izy sady de mba miresana reo miralahy fa olona ray ihany no nanolotra anareo ao anatin'io fanjakana io ka de zay no azo tenenina mahakasika an'iny ministeran'ny minina sy ny fitanterana iny riny no za mbola tantara amitoy ary tena raha ny be somaro akaiky dia akaiky fa anisan'ny raha manahirana ihany keo ty resaka jirama ty Andriamato Motarson ary misy moa zany ny miezaka manazava hoe sana ny tsisy ny délestage zao ny efa atao le izy anefa dia maha-olo-pirenena ny mpanjifa ny fantatra amin'ny mpanjifa de hoe jiro mandeha rano mandeha teto amin'ny MPST zao fimpiry vao maraina amin'ny fitsazana de efa tapaka ny jiro de efa jery fomba hafa indray amin'ny resaka hoe énergie groupe sy ohatran'izany dia zany ny enan'le vahoaka malagasy resahantsika momba an'io fa andao aloha ho arahantsika ny fanazavana no eton'ny tompon'andraikitra zany momba n'ity resaky ty de aveo raisitsika ny faneho-kevitra sy ny famakafakana fandraiky amin'izay ndao ary raha ny eto amin'ny aria ny fiatraikany zany de misy ny délestage zay tsy maintsy ataotsika fa ny fandrindratsika azy de ny hoe tsy mihoatra eo amin'ny adiny 2 adiny 3 farafahaelany ny délestage zany isaky ny quartier eto anivony aria zany Antananarivo sy Antsirabe ary tsy tokony izy quartier zay ho tapaka indroa ao anatin'ny ray andro mazava ho azy fa efa nametrakytsika ny antsoina hoe ligne prioritaire zany hoe misy zany ny ohatrany hoe ny hôpital ny toby misy marary ny CTC reny na marary ny Covid reny zany dia tsy azo tapahana tsy misy zany amin'ireny ligne prioritaire ireny ny délestage na ny fatapahan'ny herinaratra mazava ho azy fa sarotra ny fotoana andalovan'ny oranasantsika jirama amintsika amin'teny zao ary zany zavatra mitrango zany de tsy tokony raha tena izy tsy tokony izy fiatraikany any amin'ny mpanjifa izany zany no mahatonga anay eo anivon'ny oranasantsika jirama mialatsiny amin'ny mpanjifa satria mbola tsy tomombana ny famatsiana zany ny herinaratra anivon'ny tokantrano Antsiraray avy misy groupe telo any Andekaleka satria tokony 9 mégawatt zany no vokaritsika avy any Andekaleka amintsika amin'teny zao dia efa nanao andrana isika namerina le groupe fahatelo tamin'ny fahaenina ny vola Jona efa nandeha io groupe io fa mbola misy tsy fahatomombana ny anivon'ny transformateur tsy ampy zany aloha ny avy any Andekaleka zay miteraka ny délestage eto anivon'ny aria misy ihany koa ny tompam-karana zay mandeha amin'ny alalan'ny solika
eo amin'ny ao Amandrisesa zany a zay atsotsika hoe Saint-Bion tsy misy amintsika amin'ny teny zao misy milina anankiefatra tokony hamokatra 700 mégawatt avy eo amin'ny toby ao Saint-Bion dia aotra ny vokarintsika zany amintsika amin'ny teny zao fahatelo dia misy ihany koa zany ny atsona hoe Aksafy io toby mpamokarana mamokatra 70 mégawatt ao Ambohimanambona maty ihany koa zany ny groupe anankiray raha makany amin'ny faritra indray dia tsy ampy ny solika zany zay hovatsitsika manerana nosy zay no fanazavana zany nentin'ny tompona andraikitra momba ny resaka hoe fatapahan-jiro delestage manodidina n'iny resaka iny samy nahentsika rehetrarehetra samy naheno tsara fezateny vitsivitsy fotsiny Andriamato Motarison no raisiko tamin'ny teneny ny tompona andraikitra teo ozy izy hoe le anankiray aloha ny tena nanaitra na mihitsy dia ny hoe tsy tokony isy fiatraikany ozy any amin'ny mpanjifa ilay fisin'ny delestage tsy tokony isy fiatraikany ahoana ary zany dia eo mikoziny tena hoe le delestage ozy ezahana tsy mihoatra ny adiny 2 na adiny 3 le izy ka noho izany dia tsy tokony isy fiatraikany any amin'ny mpanjifa ohatra anankiray fotsiny adiny 2 zany tompoko na adiny 3 nefa lava be zany raha raisika ohatra hoe orinasa anankiray tapaka ny jiro mandritra ny adiny 2 anio dia ohatr'izay rapitso adiny 4 zay ohatr'izay ravaka pitso adiny 9 zay ohatr'izay manaraka an'iny dia adiny 5 dia ahoana ny fatiatoka ao anatin'izay ora mitambatambatra zay le hoe adiny 2 zany no naroso hitan'ny olona hoe tapaka adiny 2 fa na adiny ray io na fefakadiny io tompoko dia misy fiatraikany eo amin'ny fiainam-pirenena zay tsy nianatra hoe maibe momba ny toe-karena fa ho an'ny ekonomista dia mahay an'izany tsara fa raha hoe fahatapahana orinasa ao anatina minitra maromaro na vitsy ndeha atao hoe fefakadiny fotsiny dia efa misy fiatraikany iny mijanona amin'ny masinina mandritra ny fefakadiny dia efa misy fiatraikany iny itya hoe tsy mihoatra ny adiny 2 ezana tsy mihoatra ny adiny 2 na adiny 3 ny fahatapahana dia izy hoe ahoana raha mba calcul momba zay zavatra izay zany hoe tena fantatra zareo ve ny tena hoe fiatraikany io aty amin'ny fanjifana le fanjifana amin'io mbola misandrahaka be misy ny tokantrano misy ny orinasa sy ohatran'izay dia misy koa toerana tapaka indroa dia hitantsika amin'izay zany le tena hoe fahasaranana ao anatin'le izy ka eo amin'le resaka communication dia asa hoe ahoana fieritreretany sasany ny atao hoe fiainan'ilay malagasy ampiraitany razana manoloana n'ilay toetra raha misy moa fanazavana teknika teo fa ho an'ny vahoaka malagasy tompoko vahoaka malagasy izy tsy mahafantatra an'izay teknika any izy tsy mahafantatra an'izay hoe groupe zao any andekaleka zao tsy fantany zany fa ny fantany fotsiny dia hoe ny fiainany mandeha satria izy dia mandovola fa tsy hoe mandeha botsy amin'izao io zavatra io dia hoe tapaka adiny 2 tapaka adiny 3 ezana tsy mihoatra an'izay dia ahoana zany ny akizy amin'ny talatany ny CP dia tonga ny akizy mamerindesina izy tena ao anatin'ny ilana ny jiro mihitsy dia ataontsika hoe tonga izy amin'ny enina sasany atao le fiainana isan'andro mihitsy zany lazaiko zany tonga izy amin'ny enina dia hoe mamerindesina sisisa eo amin'ny eny eo be dia be ny carte eo mihitsy ny tapaka le izy amin'ny enina sasany eo dia tsy miverina ohatry ny maly zany zao raha ny fitaraina na azo taty tapaka tokony tamin'ny enina sasany teo tamin'le toerana tsy miverina raha tsy tamin'ny 7 sasany alina ohatray fa gatsy ao anatin'izay le zanaka malagasy ny mamerindesina manao révision amin'ny talatany ny CP fa le zany dia hoe tsy mihoatra ny adiny 2 io tsy mihoatra ny adiny 3 dia manahirana le toejara ohatran'izay fa rehefa tena jerena zany izy dia tena hoe
tapidalakale ny ao amin'ny resaka fitantanana Andriamatoa Motarson. Ny zavatra voatsikaritra voaraiko ry rino tao anatin'le on lui demande de dire ça bon il le dit zay no asaina teneniny a de ny teneniny fa ny voaraiko ao anatin'le izy a eo mandriseza ozy a misy a unité anankiray a any Jirama mpamokatra herinaratra tokony anome 70 sa 80 mégawatt de no zao tsy niteny izy hoe tsy meny jovena tsy meny jovena fiolona le a de 0 izy mivokatra ahoana zany ka tsy teneninao marina fa raha ohatra ianao a hoe misy simba le masinina nefa le foilina mihitsy atsy le raha misy simba le masinina raha ohatra hoe tokony amin'ny 70 anao na 80 a de tsy nisy afa-tsy hoe 20 na 5 fa itinge 0 izy tsy tenenino a hoe tsy nisy le zay ny voaraiko fa ny tena grave le ozy hoe tsy misy impact mihevitra tsika ho badra odra ve le zalahy io za aloha mieritreritra hoe izy miteneny zany a zay no asainy tenenina de ny tenenina fa zao nge ny tena fitraikany sady tsy misy ny jiro a ary rehefa tapaka ny jiro a tsy mahatosika amin'ny motera ny rano mifandray daholo io zay zao ny teneniko ary za tena mepanga ny reto olo reto mangalatra reo olo reo zano zarakoto Andrina Motarson alleluia manao mangalatra reo olo reo za vetrano pompy anankitelo anakefatra robinet ny resahako a no eo amiko de tokony alany 40 metre cube raha ivolana nefa ny rano a tsy mandeha amin'ny etoandro misy facture aminao misy facture ao amiko 40 metre cube izy ianao ahoany ty ny atram'izay Jirama nandeha anan'izay a 22 metre cube à 25 metre cube ny laniko efa nisy fatapahana kely ny anina de misy simba any amin'ny tiona ohatr'izany za ahoana tsy zay rivotra ny mandeha ary ny olona rehetra eto tanina rivo samy mahafantatra hoe rivotra ny tena mafy be le pression le rivotra manodina ny compteur io zay aloha teneniko amin'ny rino fa mety mbola tsy niatra an'izay angambo rino fa ngambany anao asiko hoe sapement le tuyau Jirama farany andehanan'le rivotra de mba rano ihany no ho comptabiliser fa zao tena facturendry zareo za tsy manana piscine ny fio ampiasaiko ao trano anangonako rano a anankiroa de so anankiroa ahoana no ahatonga an'io 40 metre cube sany reto ary ny tena mampilay zay no naovako hoe mangalatra reo olo reo tonga le panneau relevé jiro rano satria efa tamy volana oa sa juillet 2021 nanao hoe tsy mety le compteur anay fa tsy hitatsony le chiffre fa mangataka zay a mba ho étalonnena aloha le compteur mangataka zay a mba ho soloina le compteur a fa tsy mety tsony le izy nandeha nijery tao le anina taty amin'ny janvier illisible tokoa le chiffre n'le rano tsy piako tsara tsy voavaky ny soratra chiffre eo amin'le compteur de inona njara mitranga rehefa tonga le olona asivy rano mangotraka ozy de nanao zay nasina rano mangotraka de 30 niakatra 30 metre cube misy an'le rivotra lasa 40 metre cube tsy normal ty farany tsy nanao tsony a za zany a no manao a zavatra amelesana sady miproduire rano mangotraka mbola surcoût zany fa de zao zavatra tena mampalahelo angerina de zao hoe le olona reo le vera Jirama compteur ny jiro no alainy de tonga de lasa izy miverina tsy mandeha mijery an'le compteur andrano izy a de rehefa aveo izy nefa mahita hoe 40 metre cube tena miteny mangalatra reo ary ananako mipirofony zany fa so de mihevitra hoe mbola manao miresaka tsotra corrigeo le facture ho teneniko amin'zareo maty zany androany any anao corrigeo facture io fa tsy normal io tsy capable i consommer 1,3 metre cube isan'andro zay na 505 metre cube ary tsy vita ka zao ambakainareo reto vahoaka malagasy reto sady tsy amenareo jiro a no amidinareo ny rivotra nareo mbola maka vola amin'ny fitondram-panjakana foana
no lizy ange zao hoe mivoaka eny foana angenina feniny hita foana ny tsy fahaizana efa trany amy 2009 natao akamakama nytao my président conseil d'administration akama be na akavola isy netsetra hita foana mivoaka vokatra ny tsy fahaizana ange zao zavatra mitrango zao hoe fa raha nay nareo il n'est même pas capable de dire hoe afaka ray volana io vita tsy capable ananao an'izany ange le olona teo tsy niteny an'izany mihitsy izy hoe zéro ny vokatra ao amanitrezy fa nga izy niteny hoe afaka 2 andro de vita tsy na zay le izy fa ny anankiray koa tena tsy nitenendraro satria tiraraha ny jiramaty iny fandray amy resaka le foelona ozy ianao tsy aotsony le tsy mahazo zany le filana zany le jirama eo amin'ny resaka solika fandray mantsy andreo ao am'le solika ao ho avy eo koa tsika ho resantsika io zay efa tena mifararemotra zay le izy mifararemotra ny vahoaka am'ty resaka solika ity fa ningoningotra ao le izy ahoana ny resaka solika ao orina fandray ato guerre Ukraine nge tsy maly na voteo fa vo mipoka le guerre Ukraine zay mantsy ny marché boursier zay ny tsena vo misy problème mihitsy any amin'ny approvisionnement de efa mihetsika daholo mividin-javatra rehetrarehetra de lasa effective satria efa miditra efa bolana zao guerre Ukraine efa niakatra de niakatra ny tsena iraisam-pirenena mahakasika ny solika $100 manodidina any zao ny ray barilo zao marina aloha fa nanomboka ny guerre Ukraine tsika nge mbola nanana reserve hoe voaviditsika tany am'le atonontonony de inona midy fa ny zavatra nitranga tsy maintsy efa nanao approvisionnement tsika taty aoriny efa niakatra ary io ny mahasarotony amy banque mondiale sy ny FMI hoe nareo tsy manam-bola ahoana nareo ty mbola miseho hoe subventionné any de zay de zao tsy amen'ny olona tsony trosa amy pétrolier zao de lasa zany mitangorona zany everiny raha mato ministre ny finance fa fanjakana taratatana zay nge nanaovako anyrina hoe reto olona reto le hoe re olona reo enjana be amy communication mandaingy anao tony tsy milaza amy marina izy fa le vidin'ny solika am'izao nefa tena marina efa enjana ho an'ny sarambabem-bahoaka ka zao samy matahotra nge na my fanjakana na my vahoaka riny na 500 amy bus heure nefa tena enjana io de nefa zao ty ato mbola faniry ny tantara teto hoe nisy olona tao anaty bus ay tsena tsy hitako izy le vola de le olona fanampy nandohany freny de nany any de zao zay le anaovanao hoe na io 500 rehefa manahira efa zay fa ny zavatra tenenina de zao zany rehetrarehetra zany ange rina mahatonga an'le hoe fa maninona le loi de finance mbola tsy tonga ny LFR zany any amin'ny assemblée ka lizy le parametre rehetrarehetra miambina an'io mantsy ny FMI sy ny banque mondiale tena miambina mihitsy izy ka le parametre rehetrarehetra voafehanao ve eo le teboka BDB tapoka no tiarina tsy misy voafeha de inona ara le hosoratanao zay inge le problème raha manoratra izy hoe zao no everina fa vola maty hoe vola miditra zany etra miditra voafehany ve zay zao ny orinasa rehetrarehetra le izy le mpiasany jiramaty hoe l'impact oziny tsy miala tsiny tsy tokony isy fiatraika any any am'mpanjifa ozy raha manao coiffure ve zany le raha mato ny andro zoma amin'ny 4 ka hatramy 7 alina na amy 7 alina maty ny jiro inona moa zany ny fidiram-bola ary le olona ohatra hoe mba manana poste soudure izy manana commande BDB izy dina ntsena de lasa modika inona anao tao zany ka zay ange ilazy ianao hoe tsisy impact ange io tsy azoko mihitsy le fahasahina amiteneny zany zatraka toto zany manahirana eto am'ty fireneny ty fa ny ministre ny finance mila mife ny singa rehetrarehetra mamaritra n'io budget io fa tsy teniteny foana tonga eto am'le hoe le solika tsika zao tsy fantatro rina mantsy mpikaroka vaovao zany mihitsy tony olona tony rery vahoaka malagasy mpanao gazety tony mikaroka efa voaloha ve le karaha manam-pakarina le hoe amy faravolana me 15 juin tsika zao le ho an'ny privé
de metsika sirina metsika am'resaka zany aloha le hiatrikany tena mamaly zay za tsy afaka iteniny any anaty poketra ny olona fa fahafantarana azy tohatra ka na le zavatra fomba anoratana an'le izy arangery rina tsy mipetraka tsara vola tsy an'ny fanjakana angeny tediavinao alefa le 30 000 ariary vola ho alainy ato amiko tsy an'ny fanjakana angeo tediavinao alaina andoavana karaha mamy privé tonga de milatsaka any anaty compte misy écriture misy rédaction na zavatra lavitra be ange zany de zay de zao tsy alohany ko karaha manreto mpandanja tomobile ho avy eo tsika satria misy orona tsara eo fa teneniko ihany rina de ny tonga eto amiko lizy tsy azony reto olona reto eritreretina de zao hoe reo karaha man'le olona reo fa mbola tsy misy vola ato aloha satria nahodina any amy zavatra hafa mantsy le vola fa zao nge io volan'le tomobile lanjainy io ange mba miantoka ny faela velony lalana préserver ny durée de vie an'le route nationale ny tena asan'io fandanjana tomobile io misy dikany io fa tsy hoe raha vao tsy ataonao io raha lalana tokony vita hoe 7 taona 10 taona 5 taona de vita ary tsy zany ny calcul économique an'le lalana nefa fa hoe prévu any hoe ao anatin'ny 10 taona aloha de zao no mety koan'ny fanamboarana entretien mitranga am'izay zavatra zay fa zao raha io hoe wakatony io zavatra io tena problème angerina tediavin-dralahy ho amidy ony le mataoko point d'interrogation le toerana mihitsy ny tediaviny ho amidy satria efa ny amena zenana atao plat tsara sy ny etsetretreta de io no mampalahelo rina ka efa ndresaka an'izay nandriamato motaritra satria lay toejavatra iainana am'izao fotoana zao mihitsy zany no asitsika resaka fandimby am'izay zany tsika mpanaraka ny miara-manonja maharaka tsara mihitsy lay raha hitantsika hoe tena misafotofoto ny fiainan'ny malagasy am'izao fotoana zao tsy misy zavatra mandeha inony jiramany anjarantsika no misaintsaina ny zavatra voalaza teo fa araka ny fanambara teo hoe ny ato amin'ilay station de peza zany mpandanja camion de nkitaba ihany ko zany ny tao dia nanao fetsiketsehana nde ho arahantsika aloha de rehefa avy eo ho raisitsika indray ny fanazavana sy ny faneho-kevitra momba n'ilay izy ndao ary atsany toeram-piasana anay rehetrarehetra sy ny eny ambony malaza any amin'ny station de tonga eto zay anondray fitokonanay zay ataonay illimité li satria tsy misy mieny zahay voateo zao misy maromaro mpiara-miasa aminay natsony mpampianatra tsy navita jily mambaka satria tsy voalohany écolage 3 mois tena mijaly zahay tsy vita mijaly any zay fa sady tsy misy hosti zay tsy misy knaps nandritra ny heritaona stapa mbola tsy misy an'izany zahay de tonga eto amin'ity orinasy ty zay satria eto ny mpampiasanay eto ny lehibe anay fa eto izy moa tsy ata toerana fa zay eto de hitanareo am'izany ary moa ohatrany hoe zay eto mitaraina sy ny rehetrarehetra de izy lasa tsy hitanay ny taratasy eto ampilatananay no tenenay anareo tamin'ny amende de janvier 2022 fotsiny zao mijerentsika izay tsy nandeha ny station de pesage n'Ambondromamy sy Tanambosy Ambomalaza no 229 584 800 ariary ny volaniditra janvier 2022 ny février 2022 ndray ohatr'izay ihany koa 241 220 600 ariary ny amende mars 226 299 600 ariary akoatra ny 2021 zany manana document zay zany hoe ampelantananay le zavatra rehetrarehetra matoa zay miteny eto de zavatra avoaka va ty aminay le izy ary ty zavatra ty manao rapport isam-bolana ny ato aminay de mandefa an'izany amin'ny fond routier de ntikan'izay zany any amin'ny fond routier no mahafantatra tsara mihitsy io zavatra io zay le izy zay misy resaka hoe sosialy tsy voaloha misy resaka hoe omeo ny karamanay misy soratra koa teo zareo mpanao fetsiketsehana teny laribilo iny zareo mpanao fetsiketsehana teo zany reto mpandanja fiara retiny amin'ny hoe tsekenay ny famarotana ny station de peza zany zavatra fao anatiny teneniny Andriamato Motaritra teo hoana fahitanao azy fomba fijery mahitsy le izy rina le olona mantsy rehefa miresaka impact linéaire be de
na za raha ohatra ny saika lasa nano ohatran'izay teo hoe le préservena le fomba hiarovana an'le lalana nge a ny tokony tsy maintsy mampandeha an'io station de paysage io fa misy impact social lizy na ahoana mbola ny impact psychologique sy ny sisa tsy tenenina tsony fa tena ngeda be dimension mahakasika fiainan'ny olona maromaro mantsy a ny zavatra ohatran'ireny tsy olona ray tsy olona folo hatrany ambondromamy tsy haiko any Brickaville ity anany ity olona firy ny voakasika ao anatin'le izy a reny zao hoe etsiny eo Ambohimalaza eno a tsy nanao zimma baka satria tsy misy fre satria tsy nandray karama le olona mba azonareo a-tsaina ve re olona tsy teny angamba hoe de tongava aminareo arak'izay mba irinareo ro zareo mpitondra fa tena mampalahelo reto vahoaka reto lasa ny amin'ny akizina no fanadinana no ifatraran'le impact rehetrarehetra zao io a ministre ny travaux publics ity ministre ny travaux publics ity mantsy le mba nse hoe ny mpanohatra koa ange de mba tederainy fa tsy tokony ananina izy fa tokony io ara ho hita eo ny fahaizanao zao zany hita fa tsy mahavoa ianao ahoana ny tokony andehanan'ny eritreritra hoe tediavindro zareo amidy a le station de paysage ahoana ny tediava eritreretinao a fa tokony ho ajanona le paysage piasa no mitenen'io am'le soratra anaovany ahoana ny tokony heverina hoe anina an'io nefa mipreserve ho amboarina le lalana ireniny de ohatra raha leo Ambohimalaza ny sarza hoentin'io a am'le fomba anaovana azy fantatrao zany hoe zao ny sarza heverina fa azon'io entina rehefa amboarina le lalana ka rehefa tsy mandeha ny paysage a ny olona nge maika foana nge ny camion maika nge ny tomponentana de mba ampio-kely rotonina fa anareo ve zay nefa manimba n'le izy de zavatra ohatr' zany a de ahoana ianareo zany tsy mba azo tenenina hoe le olona vonina tsara amin'ny asa tsara rehetra vous faites de votre mieux rehefa manao ny asanareo a fa de asako toto enao ara moa mambetra ny reniny 4 hoe iny lalamaka eto amin'ny ara-malagasy eto amin'ny digy atreo amin'ny ambasady amerikana tsy namboarinao le lalana nefa izy amboatra ho any Talatamaty ho any Ambohidratrimo a fa ny eo tsy amboariny ny fahaizan'io ministre io ministre ny transport tsy bitsy ba io tsy fantatro hoe inona mahatonga an'izany mampalahelo ange zany mampalahelo zany enao mba miezaka miteny hoe anty travaux publics zany enao mba mieritreritra hoe tsy transport fa ny travaux publics zany enao mba mieritreritra hoe tsy ohatra ngayajo moa tsisy ninina nataony afa tsy mivarotra tany zay fa ity ministre ity a mba niezaka ohatran'ny hoe nanao ny lalana fa de zao dinganiny zay mihitsy ny manahirana am'reto olona reto ka de zao avereno amy tokony ho izy le fiainam-pirenena ny administrateur civil miverina efa miezaka hoe amerina an'le fomba fiasandry zareo a araky ny tokony ho izy amy fanjakana tandalana ianao ministre ny travaux publics a mba avereno araky ny tokony ho izy ko a ny zavatra ataonao a fa azo atao fahatany ohatran'io fa ianao a te ise hoe zavatra nefa ohatran'ny tsy zavatra de fa akoatran'izay aloha zany teknika adaolo zany fa eo am'le hoe mahaolombelona eo am'le hoe mahaolombelona satria hoe tsy voarainy karama valikasasarana ny dikan'izany de lasa hatramin'ny akizany lasa tsy manala baka da hoe fitondrana tsy mahalovola zany nefa efa misy ny hoe loi de finance sy ny sisa io zao zany mbola tsy voarain'ny député le soratra momba ny zavatra io amoana ny momba zay maraparanantsika azy aloha ny resantsika momba ny sesesy ny zavatra rehetra ngery rina aloha ny impact économique de tsy maintsy misy any amy social foana zany zavatra zany a mitoy zany efa corollaire vokatry le zavatra ny trangy zany a dia zay le fisehony fa mampalahelo mbola vo zay foana ary fa raha ohatra hoe ny effet psychologique an'izany zavatra zany mety misy olona vo mihitsy ny sainy a vokatry zao zavatra zao a fa de tena milaza mirina mihitsy tsy voalaza zany fa mety misy zany zavatra zany ary de zao soratra masina nge mampianatra hoe
tandremo karahaman'ireny madinika ireny tsy alohanareo nefa izy nanao ny asanareo fa reto olona reto amin'le izy le tsy de engany izy iverina hivavaka fa zao izy aloha ohatrany tsy de ho tsara ka tokony hiverina hivavaka tsara izy de mba handeha hanao ny marina zay ange le hoe mivavaka manao ny marina dia mafaly ianao faly satria manao zavatra marina ny olona hoentinao faly satria nandeha araka ny tokony ho izy ny zavatra rehetra de zay le fisehoan'le izy fa tsy anao fahatany ohatran'io zay ny zavatra tena mamaraparantsika Andriamato Motoarson mbola misy raharaha anankiray ihany koa resaka fitakim-bola ihany koa mitaky volatsy ny sesesy ihany koa de mbola manao ny fitakiny mbola tsy regle foana ny olan'ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra inona ny nambarandrareo ndeo aloha raha antsika indray aloha momba an'izay de mamaraparantsika efa tazitsika eo ny député fetra ndawary tsy mendrika ny université eto Madagasikara intsony ny fampijaliana noho ny tsy fisian'ny lalàna ka miteraka savorivory miteraka fitokonana na eo anivon'ny mpianatra zany na eo anivon'ny mpandraharaha na eo amin'ny mpampianatra mpikaroka manantena ny CSS Ampanantananarivo fa vita ny adidiny satria ny fanitsina an'ilay tolo-dalàna na ny rasany fitsarana momba ny lalam-panorenana dia efa notanterahina amin'ny antsipriany ary efa lasa any amin'ny gouvernement rehefa nampandalovina tao amin'ny anteny miera-pirenena teny Tsimbazaza koa dia matoky izahay fa olona tompona andraikitra ary mitsinjo ny hoavin'ny firenena ny tana ny fahefana ankehitriny ka handefana izany hodiniana amin'ny fivoriana ara-potoana ny anteny miera rotonta ka mba hanana lalàna momba ny fizakantena amin'izay ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikarohana ara-tsiansy manome toky kosa ho an'ny mpianatra fa ny ay tsy havanana dia tokony esorina ao anatin'ny saina satria tsy maintsy mitsinjo ny hoavin'ireo mpianatra ireo ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra ary tsy manaiky ny tsy sy ny fanadinana na ny atapaka ny fianarana fa tsy maintsy ho avy zany rehefa mahazo fanomezantoky ny CSS rehefa fantatra fotsiny fa hodiniana io ankoatra zany rehefa milaza fa hanome fanapahana ara teknika sy araka ny lalàna ny ACC fa tsy fanapahan-kevitra ara-politika dia efa ampy ny CSS izany koa dia izay no miantoka ny fiverenany fampianarana faran'izay aingana zay no teniny teo anivony CSS tsy misy hoe manana tombontsoa amin'ny tsy fandehanany fampianarana fa mila reglena mila jerena ny vahaolana ny olana isan-karazany eo anivon'ry zareo zany Andriamato Motoarson manana ambara momba an'izay ianao dia aorianan'izay minitra vitsy dia miditra avy hatrany ihany koa ny député fetra zay lehibe ny groupe parlementaire tiako Madagasikara eo anivon'ny parlementa izany sady député ihany koa voafidy tamin'ny alalan'ny tim teny amin'ny boriboritany fahadimy ndawary ny zavatra mariako ry rina de zao efa zavatra mahazatra ty hoe tsy voalohany karama ary reto CSS reto raha manao an'izay zavatra marina moa zany fa tsy misy hoe zavatra namboamboarina fa ny zavatra tsy de eritreretin'ny olona loatra de zao ny impact économique an'io tsy fandehanany fampianarana eto Madagasikara io misy valeur ajoutée ange ny olona rehefa mianatra ny créer valeur ajoutée ange ny olona rehefa mianatra ka rehefa tsy amenao ny karaman'le mpampianatra de mijanona tsy mampianatra izy de le valeur ajoutée mihitsy tsy misy mpianatra 4 millions zany inge le valeur économique an'le zavatra mihitsy no tsy de heverinareo loatra dia avelanareo fotsiny hitarasiko ohatran'izao le izy de milaza nefa nareo fa hoe ny prévision initiale ny taux de croissance 8, ohatrohatr'izay tsy mahazo 2,6 zany akory io raha ohatr'izao fa tsisy mandeha daholo ny zavatra rehetrarehetra ka de mariako fotsiny zay hoe regleo aingana problème fampianarana mba hampitombo fahaizany ny zaza malagasy ny tanora malagasy dia mba andehanany firenena araka ny tokony ho izy
miarabanao député fetra miaraba zokomonta dia miao anatin'izany koa nitondrana ny araba ho an'ny mpanaraka n'izao fandarana miara-manonjy eto amin'ny MBS sy ny radio Mada izao maro ny zavatra ny fampiresahanareo teto ka ary mino fa nany fotoana aza tsy ho ampy satria mitovitovy amin'izay raha ny loha hevitra ny resahana mitovitovy amin'izay efa nentinareo amin'ny raha lahy teto zay fa nefa tsy adino aloha ny kopakopa-tanana reo rehetra araka ny teniko tany am-boalohany teo manaraka an'izao fandaran'izao ary hitondrana ihany koa fampahirezana hatrany tsy sasatra amin'ny tena zay satria sahirana ny vahoaka malagasy tsy mbola sahirana toy izao raha tamin'ny tantara ny firenena no jerena ka dia mampahery anareo ao ny fahasahiranana amin'ny fitadiavana isan'andro ao ihany koa ireo le manana ny marary zay mbola miteraka fahasahiranana amboniny ao ireo tsy salama ao ireo ny dona-pahoriana ao ireo tena hoe sahirana amin'ny fitadiavana zay ho arapaka mampahery antsika rehetrarehetra ao anatin'izany izahay eto amin'ny miara-manonja ny MBS sy ny radio Madaka dia zay no nanokafako ny fandraisana anjarako zokomonta fa tsy de ivona amin'izay satria manodidina ny raharaham-pirenena sy natao actualité ry olana iaina ny vahoaka andavanandro anisan'ny teny hitondrako fa ny okevitra koa an'izao androany alarobia izao ao anatin'izany ny voalohany indrindra hitondrako ny faneho-kevitra dia manamafy nefa teny ny mpanara-baovao ny resaka rehefa mifanaovanareo amin'ny rahalahy teto amin'izao plateau zao nanomboka io marain'io ny azo ambara dia hoe very repera tanteraka le malagasy tena hoe tsy manana hoe aiza ny lalak'izorana aiza ny misy azy inona no azo antenaina ny mpitondra tsy nahatanteraka ny zavatra nampanantenaina ary miara mizaka isika amin'izao fotoana zao aloha zay tsy faiza mitantan'ilay ny mpitondra fanjakana ary tompona andraikitra voalohany amin'izany Andriamatoandro Rajoelina dia mizaka antseranena araka ny teniko teo hoe tsy mbola ny aina zavatra toy izao tsy nahatsiaro sahirana toy izao ny vahoaka malagasy raha tamin'ny tantarany nojerena tsy natalohan'ny fahaleovan-teny zany na ty le 80 taona ny resahany lavy ty hoe sambany manara-penitra sambany nisy an'izao tao anatin'ny 80 taona fa tsy mbola nisy fahasahiranana toy izao ny ainany vahoaka malagasy dia ao anatin'izany hoe tsy faiza mitantan'izay satria tato anatin'ny 13 taona raha ny maro-drefy na ho an'ny eto toerana io na ny resaka totanisy io na reo navoaka n'ireo mpiara-miombonantoka sy ireo anivon'ny institution breton woods ireo dia gisitra amin'ny lafiny rehetra ny malagasy satria zao miara-mizaka izay laingana fafy sy tsy faiza mitantana tao anatin'ny 13 taona 13 lay chiffre-ndrareo io 13 taona izao nanomboana nanapitehana nyty firenena ity ary tsy le firenena iny nopitehana amin'ny ankapobeny fa nanotoetsaina aza nopitehana ny fiarahamonina nopitehana zany fihavanana zany satria lainga sy fitiavatseza sy fitiavam-boninahitra no nanjaka teto amin'ity firenena ity tao anatin'izay 13 taona izay tsy ny teny hoe tonga lafatra zany fitondrandreo ray aman-dreny rehetra nitondra ny fandimby talohana Andriamatoandro Rajoelina fa misy kosa ny azo natao hoe efa mba nizotra nakany amin'ny lalana natao hoe fampandrosoana nisy ezaka natao nisy ny fotodrafitrasa nitsangana tsy nisy ny oeraoera be tsy tena nisy zany fa izao araka ny teniko teo mizaka an'izay tsy faiza mitantan'izay ny vahoaka tsy misy azo atao intsony tsy misy satria nisy an'le atao hoe fampiadina na mivantana na ankolaka ireo mpiaramonina sy ireo samy malagasy natao zany araka ny teniko mivantana na ankolaka satria fanaratsiana moa zany natao an'ny président Ravalomanana ary nisan'ny victime zany izahay mpanaradia azy zay tompona andraikitra tamin'izany fotoana 13 taona lasa ny sampana natao hoe victime teny amin'ny boribory-tany fahadimy zany dia amin'izao fotoana izao nampina fandrendrehana saim-bahoaka izany narendrika le saim-bahoaka nefa tsy naharitra moa satria voafehany zareo hono ile atao hoe serasera la communication de tao anatin'izay zany no nangalana fahefana tao anatin'izay no tondrana ny fitaka sy ny langa sy ny fanaratsiana teny goben'le vahoaka nraisiny le vahoaka ary zay no nampalailo tao anatiny nefa mino fa tonga saina ny vahoaka malagasy tsy anaiky itsony satria manana adidy koa isika rehetra sika olo-pirenena na tompona andraikitra ambony io amin'ny fitantanana na izay olom-boafidy na ny mpanao gazety na ny vahoaka tsotra tompona andraikitra tsy hafa-miala amin'izany isika rehetra raha iloha tamin'ny fanekena mety voafitaka isika tamin'izany fotoana fa tompona andraikitra tsy hafa-miala isika ka manoloana zany inona ny tokony ho ataotsika araka ny antso nataon'ny président Ravalomanana dia hoe
tokony anana fahasahina isika hiteny ny zavatra tsy mety, tokony anana fahasahina tsika hijoro arosa satria tanyrazana iombonany tia fa tsy an'ny mpitondry ty, tsy an'ny tim ty, tsy an'ny TGV ty, tsy an'Andriamatoandro Rajoel ty, tsy an'ny président Ravalomanana ty, tsy an'ny HVM ty, tsy an'ny atoko politika, tsy an'ny firaisamonim-pirenena, fa atsika menakavy ary manana andraikitra manoloana an'izany tsy fitezany zavatra any isika rehetra ho avy any amin'ny Tsiprira rehefa aveo Zokilamota sy Piaino Adjaina fa araka ny teniko teo hoe nompitehana le firenena na poroborobona ny fitiavatena dia reny zavatra hitatsika eto reny ireo matim-boninahitra matimatin'ny tia any kely ozy izy honorable Rambo zay zany ny zava-misy dia miseho ny ady atrano ary efa iara-malala fa voasoratra zany misoratra masina hoe voalaza ao ny hoe orava ny fanjakana miady atrano sa tsy zay izy aitsioana Zokomota raha ohatra dia na misy ara ny zavatra hita dia ndresaka madama be nareo teo zay moa fa indramoko araky ny teninao ihany koa le raha matobe moa sa madama be reny ny sary ny taratry ny toetoetranareo mianakavy ao anatin'ity fitondrana ity na ny mahay io na ny manam-pahaizana na ny tsy mahay dia ireny ny toetranareo ary raha mba misy anankiray atao hoe mety nisy zavatra tsy nety any tamin'ireny teteza mity eny satria minisitra amin'izao fotoana izao dia raha tsika malala fa anisan'ny tompona andraikitra tamin'ireny hoe nahatafiditra ny kompania ra Madagasikara tamin'izany fotoana tao anatin'ny anexa be izy no nitondra tamin'ireny teteza mity eny fa izao kosa nefa ny zavatra mba atao hoe isaorana azy raha zay no azoko ilazana azy dia miezaka izy satria nahatsapa ve ny zavatra tsy nety tao anivon'ny fitantanana sy ny karazana fanaovana tantely afa-drakotra izany are-pirenena ary orinasa nanana izy azy reharehan'ny Madagasikara zany dia nihera Madagasikara io fa izao tsy mbola nisy tamin'ny tantaran'ny Madagasikara na samy nazahoana fahaleovantena olona nesorina tamin'ny toerany dia mifikitra ohatran'le biby mialatsiny ary anaty pataloha ary tsy nisy tamin'ny tantara raha ny mpitondra ny fandimby fa dia mbola mirehareha mbola mipetsipetsina mbola manamarintena toy ny hoe tsy misy olona azo asolo azy eo fa izy ny tena mahavita, izy ny tena mahay, izy ny tena tonga lafitra sy tena hoe amin'ny fanarenana izy inona ny zava-nisy nandritra nyity fitondran'Andriamatoandro Rajoel nanomboka tamin'ny teteza mita akoatran'ireo fampitehan'ny fiarahamonina sy ny fihavanana malagasy teny zavatra kely efa mba teo ampelantanana toy ireny hoe inona ny teo ampelantanantsika malagasy ny lalana zay vita amin'ny président Ravalomanana marina tsy tanteraka le izy tsy tanteraka tiako tena tsy tonga lafatra ny tiako tenena amin'ilay tsy tanteraka efa nisy ny ezaka nataony zotra nakany amin'izany fampandrosoana zany ahafahan'ny malagasy mifanerasera lalana zay nisy ny orinasa malagasy zay efa nanomboka ambany roborobo mba afaka mifaninana amin'ireo firenena amin'ireo orinasa navahiny izay anisan'ny mbola azo ambara amin'izao fotoana izao fa manjakazaka eto izy ny tena mitondra sy misintona n'le ficelle sy mitondra ny toekarena malagasy mifehy ny toekarena malagasy nefa dia ninina mpitehana zany anisan'izany ny jirama anisan'izany ny era Madagasikara anisan'izany reny mpamokatra siramamy rehetra any amin'ny faritra reny anisan'izany orinasa mpanjakana maro dia satria ray ao le tsy fahaiza mitantana fa bakiony ny tsy mahay ny mahay ary ny mahay ko feno ny vavany dia mangina zany ny zavatra misy tsy kombakomba ny misy eto amin'ity firenena ity ka tsy afaka ny angina manoloana zany izay atenivon'ny fanoherana izay atenivon'ny miara-manonja hoe fotoana zao ifoazana fotoana zao ijoroana ananana fahasahina ny am'izay le hoe anambarana ny zavatra tsy mety indresahanareo teo ny administrateur ny syndicat ny administrateur marina hoe tena anisan'ny vaovao mafana tato ato reny fa akasitrahana manokany reny itondra eto any fa fakasitrahana amin'ny fahasahina ny fahatsiarova-tena n'ireo ao anivon'ny syndicat ny administrateur ny amin'ny hoe misy ny mizanatsindriny eto misy ny atsonjay eto misy ny fanavakavahana eto amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra ary tompona andraikitra amin'izany ny administrateur civil araky ny teniny fa izao kosa nefa raha ny fahalalako azy io ataoko hoe namana mpiraitany razana zay mitarika an'izany syndicat zany to mbola mitarika ihany koa ny syndicat grand corps de l'état zany ao anatin'ny inspecteur d'état ao anatin'ny inspecteur ny impôt io ny inspecteur en finance ny inspecteur en trésor ireo lay mpiasa-mpanjakana ambony teknisianina niofana mahalala ny zavatra ataony sy mahalala izay le hoe sehatra misy azy zay ka mbola manetana manao antso manamafy ny reny efa nataony ny teo anivony syndicat ny administrateur civil ireny voatonoko teo ianareo fa mety misy voadingana ialakytsiny raiso ny andraikitra aoko eo anareo mpitsara zay nefa mahavaky vava tsy anareo rehetra akory
mahavakivava sy mampiteniny mona mihitsy ny kolikoly manjaka amin'ny resaka ady tany io ary ny zavatra mampalela ao anatiny dia misy ny solombavambahoaka izay ataoko hoe tsirairay miezaka ihany ny anarina ny zavatra tsy mety ary resabe zany ny anivon'ny antemeram-pirenena amin'izao fotoana zao ary mivoaka amin'ny gazety mpivoaka isan'andro io ny amin'ny hoe absentéisme na mivangabao na manao école ve ny anina fa tena mariny zany ary ny tena nay ao anivon'ny tiako Madagasikara tao anivon'ny conférence nandritry ny conférence des présidents nandritry ny fialoavany zany hoe fivoriana teo anivon'ny conférence des présidents no namoaka an'izay hoe ahoana Ramatoa Filoha ny antemeram-pirenena ahoana ianareo ato Braomaritra tsy tokony misy ve ny fepetra raisina mandrony zany ary tsy mampaninona amin'ny resaka an'ity satria ny resaka izay filohana vondrona parlementaire telo tao dia ny IRD ny GPR ary ny tena izay mitarika ny vondrona parlementaire tiako Madagasikara dia tamin'izay mombara tsy dia tena nazona valiteny fa dia hoe voaray izay io milaza io miresaka ny filohan'ny antemeram-pirenena io androany io dia ho hitantsika eo raha ohatra ho tonga saina satria itsakilany kio petraka ihany kio aminay solombavambahoaka amin'ny fanontaniana manao hoe sao dia mba fanahininana tao ary zao sao dia mba fanahininana tao satria nisy ny aya teo aloha teo hoe oravana hony ny Braomaritra nisy ny sisy ny resaka mandeha mahakasika izay nisy ihany koa ny resaka taoriny antsona taony ny avaty anivon'ny vondrona parlementaire tiako Madagasikara ny amin'ny ametrahana fitsipaham-pitokisana zany rehetrarehetra zany mety anisy any antony daholo asa resaka mandeha ty hoe ny hoe alohanareo tsy tonga fa sao dia manabe isa an'ireo le olona na solombavambahoaka mitaky ny anatanterahana fivoriana miboka na le atao hoe réunion à huis clos izay nikasainy namana solombavambahoaka ifampiresahana ny zavatra tsy mety ato anivon'ity antemeram-pirenena ity tsy mety tanteraka moa zany rehetrarehetra zany satria ny maro anisa ny Braomaritra ireo ambara fa manana ny maro anisa no tena mametraka hoe reto ny anisan'ny zavatra odiniana sy mametraka ny lahadinika izay tokony olanina sy ny fandaharam-potoana ao anivon'io antemeram-pirenena io ka ohatrohatra zay zany akapobeny raha mahakasika ny nefa misy raharaha anankiray ihany koa zay nahatonga resabe eto anivon'ny antemeram-pirenena dia mahakasika tsy dirako lalina satria ny tenako marina tsy mpikambana eo anivon'ny voamieran'ny lalàna fa ny zavatra tsapa raha tamin'ny fandaninana iny tamin'ny zoma lasa teo izany dia io moa zany mbola manapirofo ny tsy mahafanjakana tandalàna ity Madagasikara ity noho ny afitsiko reto mpitondra ireto voaresaka tao anatin'izay satria nisy fanovana ny 470 sy 500 ao anatin' zany hoe fomba ahafahana manenjika ireo préfet raha sanatria manao ny tsy mety na ny sous-préfet na ny chef district amin'ny ankapobeny zany ohatrany efa voasoratra tao amin'le lalàna teo aloha dia novana raha ny tondrana fanitsiny zany lalàna zany dia natsofoka tao ny be ny tanàna dia natsofoka tao ny gouvernora dia tonga saina indray ry manam-pahaizana fa hoe ay ty gouvernora ty marina moa mifanohatra amin'ny lalam-panorenana na ny fisinina ny fanendrena azy satria chef de région tokony nofidiana ary natao tamin'ny alalan'ny fifidianana ny raisan'ny rehetra anjara zany raisan'ny vahoaka anjara dia no nesorina le gouvernora fa ny mera koa nasisika tao anatiny ary zay anisan'ny tena nahatonga le hoe fampidirana ny mera ao anatin'io zavatra io nandeha moa ny resaka hoe fanomezana immunité an'ireo mera sy rehetrarehetra mety tsy tena izay le izy raha ny fijeriko azy fa nampindra reto hitondrako fanazavana amin'ny masolombavambahoaka dia ny hoe tsy ny faninjehan'ny procureur général ny cour d'appel ihany no ilaina fa ilaina koa ny avian'ny ministère de tutelle na ny ministère pia dia tsy izy izany fa ny ministère ny atitany sy ny fitsinjaram-pahifanana ny ministère ny intérieur sy ny décentralisation aviany ony aviany asa moa na avi conforme izy teo fa tsika fa sarotra moa fa ny pahilalàna ny mahay mandika an'izay hoe ilaina zany ay ao indrindra mipetraka ny fanontaniana hoe ay nisy ihany koa ny fanamarina anankiray hoe raha mahakasika fanodikodinam-bola lay izy dia tsy ilaina akory ny aviany io ministre pia io dia eo indrindra nge ny manahirany ny resaka ianareo teo resaka anina namana piara-manonja eto amin'izao fandarana zao fa raha tsika mahitany mbola iverina kely amin'ny madama be ihany voantso zao ny filohan'ny antemeran-dolona teo aloha Andriamatoa Rivo Rakotovao
ainganery raha vao misy ny hetsika ataon'ny mpanohatra na karazana fivoriana fanomanana fitakiana n'izay fikaona andoam-pireneny zay fa iarahantsika mahita reny raharana fana efa miariary zao misy ny tsy mety eo misy tena ayahana fanodikodiana-mbola sy fanana rota-pahefana sy endrika trafic d'influence sy resaka délit d'initié resaka maro fa nefa piripirina mitsotsotra tsy ankete mihitsy le olona akaiky ny mpitondra fanjakana sy akaiky n'Andriamatoa Filoha Andry Rajoelina raha nisan'izany madama be raha SMMC ary izy mbola mirehare zay nge ny tena manahirany mbola mipetsipetsiny izy mbola sa izy zay le tena la nienatra mihitsy reto olona reto olona firy aminareo araka ny teny teo maninona rehefa mba misy olona ray tony nisitry ny fitaterana izay hita fa nanana finiavana anatsara ary sany lazany marina sy ny zavatra tsy mety nataon'ireo olon'ireo sy zay olona any ambadika ireo olon'ireo dia mangina eny ny zavatra tsara aloha dia nitsapa nangina le mpitatyrakena rehetra nangina re le mpiaro be fahatany ny olona manodidina ny fitondrana misy am'izao fotoana zao fa tsy nahita olona kosa aloha anankiray tsony madama be ny aro anao ohatrany tsy nahita asa aloha na zany tsy nahita vaovao fa tsy nahita dia io anao mbola sa ihany mamory ny mpiasa ny era Madagasikara teo aloha na tsy fantatra tsony na Madagasikara Airlines ary izy na era Madagasikara fa dia mampirisika ny olona toy ireny ijoro hatramin'ny farany fa hoan'ny tanyrazana hoan'ny tombotsoam-bahoaka ny zavatra jerentsika rehetrarehetra fa tsy sanatria fitiavana amely amin'ny madama be na amely an'ilay ministra na amely na sanatria na ratsy ny filoham-pirenena fa ny zavatra misy sy tsapa dia rara na vitsy ny olona ohatran'ireny mialatsiny amin'ny teny an'izay namana zokomota vitsy mba tsy lazaka hoe ray na roa no samy joro manoloana ny olana misy eo amin'ny era-mady sy ny Madagasikara Airlines ary ilay vice inona fiteny azy filoha-hevitry ny filankevi-pitantanany Madagasikara Airlines ka dia zany zavatra any amporisihana tony nataony ny filohany syndicat ny sinady teo na ny administration civile tokony sa hijoro ianareo hoan'ny tombotsombahoaka ampy zay tena ampy zay ny fiarahana mitsikombakomba ny fanaovana maso be tsy mahita manoloana ny zavatra tsy mety eto amin'ny firenena anisan'izany koa ijirama io inona moa ny antony mahatonga ny jirama ary ireo bondira mihitsy araka ny fiteny hitsotra mihitsy ahako ny mampome ao anatin'le izy ary efa fanao ndrao fitondrany zao ny zavatra kely efa teo ampelantanana ho iaho teo no mbola ny potehana de ino no areniny satria ny zava-nisy ange tamin'ireny voalohany taona ireny tompona ndraikitra mivantana ny filoham-pirenena sy ny mpiara-miasa aminy indrindra ny filoham-pirenena raha manambara fa tsy maintsy zéro délestage mandritry ny andro fety tamin'ny farany taona sy tamin'ny voalohany taona nipoaka ny zakan-tseranena ireo fitaovana tany andekaleka io areniny eo io tsy misy vina tsy misy tetikasa vaovao tsy misy tetikasa mihoatra ny lavitry ny lohan'oriny ity tsy nisy zany fa de io tsy avitra de mampalahelo ao anatiny na tsy haiko zany na mampalahelo na mahasorena mana fotoana dia reto le tale général ny jirama ny ministry ny angovo ireo mpiara-miasa sy teknisiany ny anivony jirama no asiana manao bloky miezaka manazava efa iaraha malala fa adisona adalana reny fanapahan-kevitra hoe zéro délestage tamin'ny farany taona sy ny voalohany taona ireny ka nampipoaka amin'ny masinina tany dia mitadiavana boky émissaire mitadiavana olona aniliana andrihatra ny nanao hoe nisy ony sabotage de omena zao million d'ariary ony izay mahita liky izy zany am'izao fotoana zao hoe nareo le enjana be amin'ny resaka renseignement maro izy zany fa andrendrehana saim-bahoaka zany tony nataonareo tao anatin'ny 3 taona araky ny tengy teo kely mba nandeny mbola nipotehanareo de io ezahanareo areniny io ny olona jerevany natao président Ravalomanana na resaka lalanao amina manaliny kilometatra eforay alina kilometatra latsaka kely dia nanao koa ny fitondrana teo aloha président Rajaonary Mampianina reny RN9 reny na tsy voatokana ary nanao an'ireny rokady reny izay novany reto anarany rokady ny arivo nefa rokady est rokady nord-est ny anarany zany sisa mijapony nataony hafa tsy misy nataonareo teto nanakorotana ny nataonareo mianakavy teto nanapotika ny nataonareo mianakavy teto ka mba tonga saina arao izao fanehoan-kevitra nataon'ny sinady zao iaho arao izao ezaka ataon'ny ministry ny fitaterana izao de aleo mba miova aleo manova aleo manaiky rehefa tsy nety ny elikubaboana mody rariny marina misy tsy ho afamaina ianareo reo nampahory vahoaka ianareo fa misy ny zavatra azo leferina mba nandefitra na mety azony leferina raha misy zavatra kely mba nandeha teto fa izao ny zavatra misy am'izao fotoana zao potika ho ale fiarahamonina tsy misy ninona azo atenaina itsony eto
potika ny jirama, potika ny eramady, potika ny orinasa fanaovana siramamy, potika ny zao tsy misy zavatra, potika ny lalana. Vao ny antso any avany Tomasina teo. Ny avany Antsohi nisy ny namana any andala. Fa potika zany lalana zany. Tsy misy ny fikojakojana. Aiza ny fera. Fakalana manokana ilay namanareo tao aloha teo zay mpiray vondrona taminareo tao anatin'ny IRD io. Dia nesorona tamin'ny ministeran'ny travaux publics. Dia tsy nalony volan'ireo le mpikojakoja lalana. Dia natao zay any anjezary tia novonoina ny alika dia lazaina fa romotra. Sanatria mampitovy amialatsiny namana fa tsy mampitovy anareo amin'ny alika akory. Fa fomba fiteny le izy, fomba fiteny frantsay moa iny zavatra iny. Zany rehetra zany dia mampalelo anatin'le tsy fitezan-javatra rehetra. Te mbola nezahana ilo communication zay nilazainareo sy nambaranareo fa voafehanareo io. Ny fotsy ainareo mamadika azo mainty. Fa nefa nisy fetran'izay. Nisy fetran'izay fahaizanareo mamadika izay. Zao amintsika miteny zao io. Anjaratsika vahoaka mandray andraikitra. Anjaratsika no mijoro fa firenena raha manana ity fa tsy an'Andriamatoa andro radio la tsy an'ny prime ministre, tsy an'ny ministre, tsy andro madama be, tsy aniza, tsy anisy ty fa atsika menakavy. Ifandimbiasana ny toerana. Miomana ho amin'izany tiako Madagasikara hatrika fifidianana. Fa tsy azona ekena intsony. Ary isika vahoaka ny zavatra nampalahelo ihany koa zany am'le hoe fanarendrika ny saitsika. Efa nibadony isika dia tsy hanao politika intsony izay. Zay tsy andeha hifidy intsony fa leo izay. Zao ny zavatra tiako ampitaina amintsika vahoaka manoloana an'izay hoe arakaraka ny tsy araisantsika andraikitra no manao ny daniny kibony ny olona toy izao mpitondra ankehitriny misy izao. Satria ny maizy anao mihitsy nefa nipotehany. Efa natao ny fanaratsiana sy ny fantotoana. Dia natao zay tena tsy anananao ny personnalité-nao sy tsy anananao ny maizy anao intsony dia ianao mivenjivenjy fotsiny sisy ianao eny. Tsy hitanao zay hoavy, tsy misy hoavy mangirana zany no antaranaka so anao. Fa hoe very repera nanokafako an'izao fanehokevitra zao tany amboloany hoe very repera tanteraka isika am'izao fotoana misy atsika izao. Dia inona? Miadigista isika amin'ny lafiny rehetrarehetra. Ny mba mahavoalohany atsika zao dia ny fiemorana. Ray zay. Ny mahavoalohany atsika dia ny avoretrana. Na ny avoretrana ara-tsaina io, ny avoretrana tsy fantatra intsony eran'ny lalana, fa fahatelo isika. Ny aratsika nahita zany, fahatelo maneran-tany isika amin'ny maloto. Fahalotony ny tanàna raha Antananarivo ny resahana. Voalohany aty Afrika itsika amin'ny resaka fahalotona, amin'ny resaka tanàna ka mahamenatra. Tsy mbola nisy zany tamin'ny tantara amin'ny Madagasikara tsy tato anatin'ny 90 taona. Raha mbola hatramin'ny tantara amin'ny Madagasikara dia record du monde mihitsy ity fitondrana ity tamin'ny fampihemorana, fampitorenana. Teny mitorona tanteraka mihitsy ny zava-drehetra dia reny mipotra noho ny fikorotana ny fiarahamonina, reny kidnapping hoe tsy fantatra ohatsony zay marina tsy marina, mikorotana le vahoaka, mikorotana le fiarahamonina amboniny efa hoe fahasairanana amin'ny fitadiavana. Fa tonga indray hono ny mpanao kidnapping, tonga indray niatsy dia manao ny ataony ny mafia, manao ny ataony ny mpangorokarena dia mijery fotsiny sisa. Ka tsara ho ahiny mbola mafisiko ary teny isorako ny zay le nitarika niny fanehokevitra iny fionana tamin'ny mpanao gazety iny ny tao anivon'ny syndicat anankiray iny ka dia mbola miantso manao antso ny amin'ireo syndicat hafa ireo manampahaizana malagasy mba sahijoro amin'izay fa aoka izay ny fitiavan-tena sy ny fitiavan-kely ny fahanginana manoloana ny zavatra tsy mety ataon'ny mpitondra dia miara-mba izaka sy mahazo ny vokatsoa amin'izany isika rehetra sy ny taranakitsika ary ny malagasy iray manontolo. Ohatra zay nampidirako azy fa somary lavalava ihany zokomoda. Asa misy ny zavatra tianao hoe misy zavatra kely adiniko ty. Elako tsiny, elako fondro aminareo vahoaka an'Ambanja zay niantso mahakasika ny resaka vanilla any Ambanja. Satria zany milaza aminao député fetra any Ambanja, district an'Ambanja dia le hoe any tany be andrefana le ohatran'ny tanana kely Madagasikara io no misokatra voalohany ny campagne vanille. Dia zay vao mandeha ny any Andoharano. Zavatra nitranga ry député tany Ambanja dia zao voalaza hoe firy ariary 75 ariary 75,000 ariary ny klaus 115,000 ariary fa ny zavatra nitranga, zavatra nitranga tena ny etsondrareo vonjy dia zao commune Antsirabe moa le zavatra mitranga ny tany be andrefana dia any amin'le commune Antsirabe betsaka ny mpamboly vanille zany commune Ambali, commune Bemanevika Ouest
dia rehefa tonga mpividy lavanila dia any amin'ny tokotanin'ny olona any any antranon'ny olona any no mandanja n'le vanila fa nanao lalàna ndray ary rety mpitondra fanjakana hoe tsy azo atao no mivarotra vanila raha tsy eto amin'ny tsenana Antsirabe commune Antsirabe fa ny zavatra Antsirabe vakinakara aloha fa Antsirabe Antsirabe any ambany zay fa ny zavatra nitranga ry fetra zay ny tena netsona vonjy tampoka de zao hitan'ny olona zany ianao hoe mivarotra 100 kilo na 200 kilo fantatra ny jiolà zany hoe ranona fa tena maty ange le olona avy mivarotra vanila ange de 3 andro tao aorianan'izay de tonga izy hoe aiza mivola de mbola tsy azonay mivola de mivonono le olona ary de natahotra daholo ny olona tany amin'iny tany be andrefana iny fa ny zavatra nitranga herinandro tao aorianan'izay ny antso andray ry zareo eto ange ozy de zao hoe société anankiray ozy no mividy an'lianina fa tsy hita daholo ny collecteur de rehefa vidiny io collecteur io ozy le izy dia raha ohatra zany le izy hoe 15 000 ariary tsy tadidiko tsony le vidiny de tsy ameny io vola io fa hoe afaka 10 andro vao aloha de hoetiny lavanila ao dia rehefa noetiny le lavanila tonga le olona afaka 10 andro kizitina indray reto olona andovola de amelany 100 hoe iny ihany fa zay de nitaraina le olona hoe mbala zao re fa tena tsarary ny zavatra mitranga eto amin'ity atany be andrefan'ity commune Antsirabe satria na any Ambalia ara zany le olona na any Be Manevika Ouest de hoetiny eo amin'ny commune Antsirabe de nefa hitan'ny olona rehetrarehetra vola raisy ny tokantrano tsirairay avy de lasa mipetraka le insécurité zay aloha no teneniko fotsiny paramde miala tsiny aminareo tany faritra ambanja ohatrany hoe nanadinodino an'iny fa tsy adino akorinareo dia tiako tenenina aminao ry député fetra fa niteny ianao teo eo moa le ry zareo tamin'ny fanambarana nataon'ny sinady fa eo ty fanambarana hoe mahakasika ny maire sy ny préfet sy ny sous préfet tena manitikitika ny eritreritro mantsy le zavatra mitranga hoe napetraka ny fitoriana nga maire Antananarivo napetraka madame Clémence no tamin'ny tapabolany zany de tamin'ny herinandro voky ty zavatra ty manao mise au point moa zany ny sinady hoe tokony hiverina amin'ny tany-tandalàna ary tsy tongilana ny fitantanana ny firenena fa de atao araky ny tokony ho izy fa ny tena malasa saina teto amantsy ndray mandery député fetra niteny tamin'ny Ramatoa Lalatiana Ravololomanana hoe za de mifanamby fa sa hitory amin'ny madame Clémence ianao tsy azo ny olona be dehibe ny zavatra nyteneniko fa rehefa nanazava tany amin'ny namako tany io ange hoa mana proof ny tsy fahamarinana nataon'ny maire sy ny commune tao amin'ny SMGD sy ny sisa raha ohatra ka arahana tsara ny dossier moro zany fa raha Ramatoa Lalatiana hoa raha tsy mieritreritra zany de hitory izy de hivoaka eo io marina io tsy nanao moa na nitory izy moa zany ela be ro volana tiarina tsy nietsika ty dossier toriko sary madame Clémence voky ty zavatra ty misy resaka ianao moa miteny hoe tsy de immunité loatra io satria rehefa mangalatra le maire tsy de zay loatra ka tsy de azo tsony zany le hoe inona le tena tiany io lalàna io ho atao fa ny fahafantaran'ny olona azy aloha de zao ny olona vao nyresaka tamiko maraina io mihitsy mantsy de zao ohatra ny tiandry zareo avotana indray ty imeranaina de mamoaka nyty resaky ty izy hoe ny préfet le préfet sous préfet dra tena milaza amin'ny député cinéma reny reo olona reo ange magistrat de formation donc reo tsy le olona anao kitoto reo mpikambana amin'ny sinady ny administrateur civil fa ny tena tiana ho atao amin'io le maire asa ny maire arisy ary fa maire Antananarivo maire Antananarivo zay ny lecture-ny olona aloha tonga de zay ka de zay ny tena tiana ho resana fa ny zavatra rehefa manao ny tsy marina ianao ho kabarina ny atapitrano zany ozy ny soratra masina raha kobonina ao anatin'ny aizina de ho ambara amin'ny olona rehetra ka zay le zavatra nataon'ny maire Antananarivo raha vao misy ny tsy marina ho kabarina ny atapitrano de 8 eo ary
ho hita eo ny zavatra hitranga aminao ndra amery eka ao anatin'le amafisiko le fanazavana fanetiko teo a marina araky ny teniko tsy tena mahafely izy satria tsy mpikambana ao anatin'ny voamierany lalàna fa raha ny atota taratasy tonga tia ampilatananay dia io makasika an'io andininy fa 415 io ihany dia makasika na resaka hoe ordre de poursuite zany izy io na le hoe alalana na baiko a afahana manenjika de io a avy any amin'ny procureur ny général ny cour d'appel na ny procureur ny fitsarana ambony zany fa nampina le izy a satria maro ndreo be ny tanàna mitaraina ary amafisiko ny teny ny mpitarika ny filoha Ramatoa Eliane Bezaza mialatsiny manona anarana ny amin'ny fitaraina ny manao hoe maninona moa ny maire aty aminay aty amin'ny commune madinika saty ivelana Antananarivo tony a vao isaky mietsika de tonga de mandat de dépôt isaky mietsika zany de tena tonga de tazomana ponjavonjy maika jerena nefa ozy izy raha ny zavatra hita ary raha andretra manaiky zay misy ny fitoriana tena teo efa misavovona efa tena marobe mahakasika ny be ny tanàna na Antananarivo renivohitra tsy mietsika nefa hatramin'izao fa izy indray ary no nitory a ny mpanolotsaina ny tanàna izay prailista taminy tao anatin'ny atoky sy ny vondrona nisy azy de ny erikay zany nge le zava-misy ato amin'ity fireneny ty a tena hoe mahampome ohatra ny lalaovina le fitsarana lalaovina le lalàna ary sahako ny milaza eto fa resaka isamy solom-bavambahoaka no manao hoe fa tena diniana ane ty resaka session ordinaire na ty fivoriana ara-potoana zay andiniana tokony andiniana ny lalàna ny feny teti-bola asipanitsiana fa ohatra ny tsy tena hitanao zay tena hoe lalàna manandanja ny diniana ito fa ohatra ny voan'ny endriky ivelany fotsiny ny fivoriana ihany ka tsy mahagaga ihany koa araky nefa fanampy ny fanazavana zay netiko teo ny antony tsy mahatonga ny solom-bavambahoaka manatrika fivoriana satria misy an'izany hoe taorina ny reny tatitra nataon'ny cour des comptes ireny a de misy ny solom-bavambahoaka zay nangataka mba ampidirana anaty lahadinika ny fananganana ny resaka commission manokana fanadiady a mahakasika ny nampiasana ny reny vola fanampiana azy tamin'ny valanaretina covid-19 ireny fa hatramin'izao tsika miteny zao a de ao anaty tiroara ao a de miodikodiny eo ianao de tsy misy nefa tena vola tsy toko tsy foroana na vitana nanampika fa miresa-bola ihany sika miresa-bola ihany sika de zany ho anisany aloha mbola any amin'ny farany vo iresaka ny filoha-pirenena sy ilay resaka resa-bola izay fa resaka fanampiana mety aratsara ny ao amin'ny kitapom-bola mpanjakana dia araky ny teniko teo hoe ohatra ny tsy de manandanja le izy ve ohatra ny tsy de tena misy de tena lanjandreo tsy sanatria eo fanambanina ny andraikitraina ny asanay solom-bavambahoaka fa tsy tena hitanao izany ka ao le tahotra ninona moa fa nitahotra ny avy tianivon'ny fanoherana nitahotra ny tianivon'ny solom-bavambahoaka amin'ny akapobeny ary ohatra ny naporisiana akola kara izany solom-bavambahoaka zany tsy ho avy anatrika na ny asam-bomery io na ny fivorimbe na ny science plénière ohatra zay ny fanazavako ny zavatra netiny ana teo fa ny mera hoy namana monta teo a de iny zany ho le nampiana mbola averiko indray mandeha ny mera sy ny chef de région no nampiana mba ho anisy an'ireo le hoe asa omena fiarovana ve manoloana an'ireo le hoe mety hoe fanagadrana ka angatahana ny hevitry ny ministra tompona andraikitra na ny ministère de tutelle de tsy iza fa ny ministère ny atany izay voa azo atao manentika azy raha tsy hoe fanodiko-dinam-bola hono zay ihany zany ny tonga de afaka mandeha izy io moa tsy fantatra otsony fa sao de lasa ohatry ny tamin'ny ny ACC reny hoe ny antony nanivana nyity lalàna 2011-03 ty nge dia niankina sy ny orina tamin'ny avia ny ACC tam'izao sosao hatramin'izao tenenantsika izao moa de any anaty tiroara zany any anaty tiroarany bromaharitra any anaty tiroarany gouvernement zany any anaty tiroara na primine nampanginina tanteraka indro novana le lalàna eny 2011-03 ray a de le 2021-006 tsisy tokotaniny zany de io mbola mahatonga anay atenivon'ny fanoherana tsy sanatria fitiavana hoe hitarika vahoaka ikomy na hitarika vahoaka na anaratsy fotsiny an'izany fitondram-panjakana izany fa tsy mandeha am'izay izy le fitantarana ny raha-pireneny tsy misy zavatra mandeha ka reny zavatra eny na ny zavatra kely mitranga raha namana ry satria manoloana ety namana rina ny fanakalo toerana tamin'ny zokomota dia efa taratra fikorotana ny saina fikorotana ny fiarahamonina ny ara-toekarena ho iaho efa tsy resahana intsony a fa tsy hainy retolony reto ny mitondra nyty fireneny ty
ka averintsika ny teniny tamin'ny 7 sy tamin'ny 8 ny ministry ny serasera ankehitriny sy ny filoham-pirenena nanao hoe fa mbola misy fanjakana ve eto amin'ity tany ity mbola misy mpitondra ve eto amin'ity firenena ity fa pira lavitra noho ny zava-nisy tamin'izany fotoana zany ny zava-misy iainany vahoaka malagasy namanarina am'izao itenany atsika izao ary maranako amin'ity resaka makasika ny antemera-pirenena ity ihany dia le lalàna moa fa tsara ho fantatry ny rehetra fa le lalàna dia mitondra ny laharana le tolo-dalàna zany io io tolo-dalàna io de netiny solombavam-bahoaka ny mahajangana n'olotra azy voalohany avy ny pita tany amin'ny ramatofo lohany antemera-pirenena de taty amin'ny farany any solombavam-bahoaka avy any Soavinandriana no mitondra ny anarany zany tolo-dalàna izany de miova eny an-dalana eny foana moa le izy de tsy fantatsony araky ny teniko teo hoe tena manandanja marina tena ilaina marina ve de aloha ny vahoaka ny tsara sy ny manam-pahaizana mahakasika ny lalàna fa ohatra ny tsy mazava laharana fahasivy le izy zany proposition de loi na tolo-dalàna laharana ohatraohatra sivy tsipika 220 sy 20 zay ny laharan'io lalàna io fa marina le izy mety tsy de tena resaka immunité le izy fa mety fomba anankiray ihany ko azo amadia anazy rehefa tsy manome alalana zany na manome ny heviny ny ministry ny zay voakasika de tsy izy efa ministry ny intérieur de mety tsy andeve le ilay fanenjehana zay tsy fa de ny fotoana no anampy atsika anamarina na andiso an'izany fa raha ny fanaon'le fitondram-panjakana misy ankehitriny aloha dia ny akaikikaiky azy toy ireny madama be ireny de am'izao fotoana zao iarahany rehetra mahita ny zavatra nandeha teny ny sakosy firiny ao amin'ny seranam-piaramanidiny vato araky ny angom-baovao azonay na ny anivon'ny gendarmerie io na ny anivon'ny police de l'air sy ny frontière io na ny mpiasa tsotra io na ny anivon'ny fadijeranana io de vo mandreny anarany zany olony zany de mandeha ohatry ny any amin'ny poste fotsiny sakosy be asa 1m50 iny de diamètre ndrotrotro tsy fantatra inany ao anatiny tsy misy ny fisavana sahako ny mitena satria misy ny olona ny joro vavolombelona mahakasika an'izany zavatra rehetra any ka tokony atsahatra zay namana rina misy ny azonao mialatsiny namana rina ndresaka jirama fa miatsoro menoatra be satria maro loatra ny zavatra tiako ambara dia somary mikorotana fa hitodika amin'Andriamatotale generaly raha nanao valandresaka ho an'ny mpanao gazety ianao de hoy ianao hoe tsy tokony ioatra ny adiny 2 na adiny 3 zany fanapahany herinaratra zany dia ny mifanohatra am'izay Andriamatotale generaly zay natao hoe bloky asainy mpitondra fanjakana manao bloky ianao asainy mitady hevitra ianao iarovana ny sezan'ireo olon'ireo fa hoporofoko aminao fa ny anay eny anala mahitsy de atapaka manomboka amin'ny 5 maraina omaly afaka omaly tonga hatramin'ny androany io amin'ny 5 maraina ka hatramin'ny 7 ora adiny 3 zay adiny 3 zay maraina io ny ariva ndray de tapaka ndray manomboka amin'ny 5 ariva mandrapatonga ny amin'ny 7 sasany omaly io ohatra ny natany amin'ny EPP raha mahay an'izay kajy hoe adiny 3 maraina miampy ny adiny 2 sasany ny ariva adiny 5 sasany zay tsy tokony isy ozy izy délestage indroa metaona anatin'ny ray andro fa izay ny resahanao zay Andriamatotale generaly ka nahinao mandray andraikitra mametra-pialana fa aza manaiky ataon'ny olona bloky aza ataon'ny olona fiarovatseza asain'ny olona mitady fanazavana tsy mitombona fa tsisy ho adalainareo am'izany tsony eto fa efa tsy zakanareo le fitantanana le izy avelao rehefa tsy zaka na raha za manaiky ataon'ny olona fitaovana ny am'izany hoe manao bloky miteny zavatra efa tsy inon'ny olona efa tsisy mino an'izany tsony ny vahoaka tsisy mino an'izany satria ny ataonareo iaho de manarina ny zavatra mipitehinareo kely efa mba niodina zava-nisy fananana imbonana teto amin'ny firenena de voa mamadika ny resaka any amin'ny resaka hoe nisy sabotage namanarina ka zay indrindra mantsy député fetra le malagasy ngamba iverin'ny sasany hoe tena tsisy hoe paiso sa inona ny filaza azy ny amin'ny hoe fanazavana ny azy fanazavana ny ery de hoe andray ambolony an'izany fa ny fiainan'ny olona de izy mahafantatra azy ary izy mahatsapa hoe tsy arakaraka ny zavatra iainany no teneniny lay mpitondra dia iny zany anjarany tsirairay anao ami'saintsaina azy tonga de toizan'ny député fetra ny fanazavana satria mbola misy eloha hevitra tianao azavainao de ndao avy hatrany ary ny mahakasika ihany ny ataoko hoe vaovao mafana tato rehefa nyresahany namana ny fandimy teto resaka tsy fandripahalemana resaka tsy fahapotehan'ny toetsaina fahapotehan'ny fiarahamonina mbola manodidina an'izay ary hitantaratra zany hatrany amin'ny mpitondra satria ohatra raha tsy omeny mpitondra izao arahany vahoaka izao raha tena ray aman-dreny reo olon'ireo
dia tsy toy izao ny tokony tondrana nyity firenena ity ary ararotiko zao fotoana izao satria tamin'ny namana faniry a izy moa zany asa raha efa nambarana reto eto zay namana eto amin'ny miara-monja fa misy moa zany raharaha zay tsy maintsy nyvonjeny a dia tsy afahany a miaraka amintsika eto ho andro zao amin'ity herinandro ity fa manantena fa ho avy tsy oely izy a anisan'ny mpanentana zay tena manao fikaroana ary manam-baovao sy mahay a mamakafaka ny zava-misy sy mitondra tolo-kevitra sy anina mba ho fanitsiana satria tsy resaka fanoerana botolo izay sy faniry teto zay ty resaka fandarana miara-manonjy ity fa mitondra ihany koa soso-kevitra ny mba hanitsiny ny mpitondra ny diany sady misy vaovao entiny avy ihany dia ny zavatra tiako ambara ihany koa dia iverenako ny eny anivony antemera-pirenena ao anatin'ny session budgétaire ao anatin'ny fivoriana ara-potoana andinihana n'izay a eleferana lalàna mifeny teti-bola asympanitsiny izahay zany ihany koa dia efa fomba fanao n'ity fitondrana ity satria raha ohatra ka LFI na loi de finance initiale ny resana zay lanina ao anelanelan'ny volana oktobra sy volana desambra amin'le taona mialohan'le taona zay andinihana lalàna iny dia izao tokony hoe 30 andro aorinana metrahana azy a no andinihany ny asa antemera-pirenena azy na ny solom-bava-bahoaka fa rehefa tsy dinihana le izy a dia namana oatra nefa manaiky izay a de tonga dia lasa le izy a de mankany amin'ny antemeran-dolona fa ity elefery ity indray de napetraka iny fanontaniana hoe manao ahoana moa zany ny fipetraky ny lalàna inona ny voalazan'ny texte sy ny lalàna mahakasika an'izay de eo moa miodikodina eo le tompona andraikitra ao zany tsy fantatra oatsony tsy misy ny durée eny ara tsy misy ny lalàna manery hoe zao any fotoana tsy maintsy andinenareo azy fa na izanona tsy zany na misy fena tsy misy ny lalàna zay mamaritra izany tsy tsara ve omena fotoana foana ny solom-bava-bahoaka izay efa kamo mivory zay efa zara raha misy tonga zay zara raha mandray andraikitra tena misy ane izany de mbola miodikodina koa ny resaka ao anatin'izay le hoe onono io eo amy samy solom-bava-bahoaka amy faharoa amby roapolo volana jona ono vao tonga zany elefery zany na ny document ny tota-taratasy rehetra mahakasika an'izany lalàna mifeny teti-bola sy mpanitsiny zany dia amy fahatelo amby roapolo volana jona ony de tonga de efa miakatra miditra ao amy séance plénière na olaniny zany lalàna zany ny resaka mandehany ary ohatra mitady marina nefa ny député ande 26 ny député ande 26 zany mihitsy ary zay nyvaliten'ny solom-bava-bahoaka tam'izany hoe andeha hamonjy ny circonscription nay zay tsy hoeo zay tsy manam-potoana fa makany aminay 2-3 andro 4 andro vao tonga any makatsy makary zany rehetrarehetra zany zany taratry ny fikorontanana misy satria ohatra ratsy ao ny nameny mpitondra na io fanahinina mametra-panontaniana ny tenako ary tsy izaho irery ny aminy hoe so de mba fanahinina ary ty zavatra ty satria be de be mantsy ny zavatra tokony hojerenao manao any reny le fanapaha-kevitra ny raisin'ny filoha-pirenena mifampisondrotan'ny karama 5 isanjato 320 isanjato 5 isanjato fomba ahoana ny ahafahana manatanteraka izany raha izay manao ahoana ny zavatra rehetra satria misy fiatraikany amin'ny resaka teti-bola sy ny fivoaham-bola izany rehetra zany manao ahoana ho atsaraina ve ny fidiram-bola misy lalàna ny fanohatra marobe ary miandry izahay mahakasiky ny resaka etra io misy lalàna amin'ny fanohatra marobe eo satria tsy voadinika fa amin'ny ora farany ry manam-pahaizana de mampiditra hoe andao ataotsika an'izao ty mahakasika an'ireny zao ny fransa reny sy ny entreprise fransa reny tiana ho hita ao anatiny daholo zany rehetrarehetra zany de mbola andrasana ihany koa mety tsy tafiditra ao anatin'ity resa-boly ty ary important manana ny lanjany mihitsy dia ny hoe raha nyrentsika ohatra ny lasa ny ivelany ihany ny filoha-pirenena dia misy an'ilay efa nira irainay teto ary nitondrana efa nihokevitra sy fampirisihana ho an'ny filoha-pirenena sy mpitondra fanjakana ny hoe misy an'ilay convention multilatéral atao hoe MAC de io MAC io dia convention d'assistance mutuelle ohatrohatran'izay zany le zany hoe fifanarahana iraisana firenena eo amy 20 eo maneran-tany mifanakalo vaovao mifanakalo zava-pantatra manodidina ny resaka hoe tsamararany etra zany anisan'ny tena tafiditra ao de mifanome vaovao zareo manao hoe ity nge misy olona ohatrany malagasy ity tsy fantatra tsony je fiavinina aveza ny loharanobolany fa sady tsy mandohetra atsy amin'ny firenena reo izy no tsy mandohetra ty am'le ananany compte aty le compte offshore zany io moa tsy voatery ho ratsy araky ny teniko teo tsy voatery ho ratsy le compte offshore fa nefa na izanona zany vao miteny compte offshore zany hoe de misy an'ilay atao hoe ayahana flux financier illicite na vola na vezivezy
fifanakalozana fivezivezem-bola izay tsy de mazava loatra na mety tsy ara-dalàna ny eritreritry ny olona ohatraohatran'izay am akapobenatra fa mety tsy voatery izay izy amin'ny fa amin'ny akapobeny aloha mety ho zay ihany a ka de noho izay indrindra no naprisianay nanaovanay antso teto am'ty fandarana miara-manonjy ty andre matofoloha miandry ny sinianao efa 3 taona ny eo anivony OCDE zay manana ny fohibeny ao Paris fa rehefa vitanao sini zany 3 taona ho ihany ny andrasana an'izay a vitanao sininy dia mifanakalo afaka misitraka an'izay vaovao ho an'ireo fraudeur avy eto amin'ny firenena malagasy na iza na inona frea na iza miaraka amin'ny tsy jerena an'izay io fa fraudeur izy a indrindrandrindra ireo orinasa lehibe multinational izay a ohatra izy a manana ny nationalité malagasy faharoa ay mety ho prétenant inco io mety tsy hotazanao mivantana hoe iza ny tena bénéficiaire farany zatra io fa atao hoe manana ny zom-pirenena malagasy izy ny toerany ipetrahany a any amin'ny firenena ataoko hoe B satria ataoko hoe A ny zom-pireneny firenena B ao no misy ny activité-ny firenena C no misy ny compte any amin'ny bankiny firenena D no tokony andoavany ny etrany tanteraka fa izay zavatray tsy misy fomba fahana manenjika azy satria miafina nefa raha ataon'Andriamatoa Andry Rajoelina Sony ny filoham-pirenena zay taratasy efa 3 taona ho ihany ny andrasana azy dia raisi-potsiny ireo fraudeur rehetrarehetra eo ary manatsara ny vola miditra amin'ny fanjakana izany Sony toke Sony kely fa manandanja ary manana atao hoe misy vokany tsara ho an'le firenena ka dia sy ny fiatraikany zany zay moa ny fomba ilazana azy zay zany no tena saiko resako teo namana rina hoe zay le izy de niresaka LFR ihany ndraindray koa ny ivelany satria resa-bola ihany ty resaka te lalàna mifeny teti-bola sy mpanitsiana dia araka ny teniko teo ihany de hoe mbola tsy hita hatramin'izao nahagaga nefa dia misy ny solom-bavavahoaka ny laza fa efa tao tamin'ny 12 ny volana jona izany a lalàna mifeny teti-bola zany de tsy hitanao itsony fa zay nivory tamin'ny alatsinainy 12 ny volana jona ny alatsinainy raha tsy diso aho 10 tsika androany de fa de efa tao izay nivory tamin'ny latsinainy tao anatin'ny conférence des présidents dia nambara fa mbola tsy ao izany lalàna zany atota taratasy makasika ny LFR izany ka zay marina tena tsy hainao tsony zay marina fa ny zavatra azo ambara manoloana ny zany rehetrarehetra any de ny hoe atao zay tsy ananina ny solom-bavam-bahoaka fotoana andiniana sy tsikerana izany atota taratasy mahakasika ny LFR zany efa fanao ny hatramin'ny teo hatrany amboalohany efa izany foana misy an'izany 3 andro any andiniana LFI taratasy omeny anao ohatra zay marina misy ny version numérique nalefa ny any amin'ny téléphone sy any amin'ny ordinateur any voara ihany olombelona tsy vita zany hoe 3 andro tsy eo vita na mpanao mazia raha tsy fantatra hoe tsy vita fa de zay moa zany le anafenana ho iaho teo ny zavatra rehetra tsy mazava sy ny zavatra tsy tomombana sy ny kitotoa tao anatin'ny fandrafetana an'izany volavola andalàna izany namana rina ohatra zay le zavatra tena tiako nitondrana teo makasika ny araboly zay makasika ny LFR makasika ny le Sonia tokony ataony ny Andriamatofoloka de manatena amin'ny fiverenany fa mba hitondra voandalana tsara izy ary raha samy joro marina izy amin'ny marina tsy mifampiaro amin'ny ratsy satria sahako ny milaza fa atreto aloha araka ny teniko teo ihany hoe na iza voasaringotra ao anatin'izany dia samy mizaka samy mijinjany zay nafafiny io raha izay fa manamantsy izy raha ny fijerin'ny mpanara-baovao sy ny mpanao politika de ny hoe ohatra manahy zay hoe mety misy ho voasaringotra ao anatin'izany ndreo le olona akaiky anao reo nareo vahiny io natera-tany malagasy ka mino fa izay mihitsy toy ny traîner ny lepie izy ny teny frantsay ny andrasany elabe zany tamin'ireny talohan'ny fananganana sy ny fanendrena zay ho tompony andraiky sy le ARAI iny le hoe agence de recouvrement ny avoir illicite reny satria araky ny fijeriny mpanara-baovao ihany koa dia mety ho maromaro amin'reto le olona manodidina ny mpitondra fanjakany reto nohatra no voasaringitra ao anatin'ireny zavatra rehetra reny ka asa moengany mba ho disy ny teniko fa de zay no azoko ambara makasika an'iny namana rina misy moa ny zavatra mbola azo resahana fa tsy fantatra misy loha hevitra hafa ve eritreretiny rina tokony mamaraparantsika député fetra ny Tsaromarena no zany ho an'ny mpanaraka ny miara-monja de ny hoe
na ny zavatra ny teneny ny député fetra na ny zavatra mifakafakaina teto na ny zavatra nentin'Andriamato Mbotarison teo a dia maro be tsy fantatsika indrindrindrindra ny lafin'ny teknika nentin'ny député fetra teo ka izay ny tena mazava-dehibe an'ilay fandarana eo mpamarana anazy ary fotoana zao député fetra ny ilazanao zay mbola tsy voalaza sy eritreretinao hoe mbola ho tenenina amin'ny mpanaraka antsika andao avy hatrany ary mahakasika ny fikaonan-dom-pirenena izay efa fotoana ela mihitsy zay no nitondranay nanaovanay antso indrindra ny avy teny fanoherana tsy ny tiako Madagasikara ihany io na nivondrona RMDM ihany fa ao koa ireo vao mivondrona panorama ao ireo mpiara-miambonantoka zay efa nanao antso manoloana izany nefa moa reto manao be marenina ary io mbola mitady andrendrika saim-bahoaka ihany reny zao ny rahantsika nahita tamin'ny herinandro lasa nisy an'iny hoe atelier de concertation pour la mise en œuvre de la refonte totale des listes électorales zay nisy ny no nanatanteraka izany fa nytanina mipetraka voalohany de hoe aiza hoaiza ny zavatra tapaka sy laniny rehetra tao anatin'izay aiza hoaiza satria tetenivon'ny fanoherana tarihan'ny président Ravalomanana amreo mivondrona panorama de efa nametraka niny atao tantaratasy hoe tsy manaika saritsarina fikaonan-dom-pirenena fa ireto olona reto zany de mihevitra ny olona ho paiso mihitsy mieritreritra ny olona ho vomanga tsy fantatro mieritreritra ny olona ho sanana dia reny ny toromarika na baiko nomen'ny solotena ny vondrona na hoe iraky ny vondrona Europeanina teto amitsika toraka zany ihany koa ny iraky ny banky iraisam-pirenena dia lasa izy nanamorona concertation mahakasika ny anina ny sakafo mahakasika ny fambolena sy ny fiompiana de aveo ndray izy namorona concertation nationale mahakasika ny resaka fananatany sy ny olona ny fananatany de manina koa tsy asiana concertation nationale mahakasika ny famokarana vomanga na ny tsy fantatro na ny resaka alatromby na ny resaka tsy izay le teny ilaina aloha ny lahara-pahamehana za tsy miteny hoe tsy ilaina reny zavatra eny tena olana misy reny ivon'ny fitsarana ary nisy ambahana amin'ny raha-pitsarana eny zany resaka olona fananatany fa ny antony zany rehetrarehetra zany eny de ny tsy fifehezana le fitantanana ny raha-panjakana sy ny firaisana tsy kombakomba mialatsina fa tonga de anitsy hoe mpitsara ny mpanambola ireo mpiasan'ny domaine ny mpiasan'ny fitsarana ireo mahitahita akaiky ny fitondrana zany rehetrarehetra zany tafiditra ao anatin'izany daolona ireo ny ilaina aloha dia ny famerenana atao hoe fanjakana tandalana ny famerenana atao hoe mangarahara ny resaka tamberina andraikitra ny resaka hoe raha io fikaonan-dom-pirenena io mandinika isika fa aloha hiara re latabatra isika na ny mpitondra na ireo firaisamonim-pirenena na ireo atoko politika na mpanohatra izy na mpiaradia fitondrana ireo ny tokony resaka andiniana hoe ahoanana ny fomba natanterantsika fifidianana madio dia any aloha ny tokony hoe fikaonan-dom-pirenena mety ho voaresaka zany resaka olona mifananatany zany aoriana mety ho voaresaka zany resaka fambolena zany tokony resahana koa nge ny resaka lalana zany olana be daholo ny resaka tsy fandriam-pahalemana fa ny misitry ny fiarovam-pirenena lasa ny ivelany de makasary am'ireo fitaovam-piadina zay tsy ho voaviditsika helicoptera sy airbus efa ohatran'ny poubelle reny ara tsy nividina fotsiny de volana tsy mpitany naty afo reny tsy mbana tsy mpitany ambaravarakely tsy voaviditsika tsy vitatsika ny entretien eny kinona ny tonatonana nakasary mialatsina aminao Andriamato ministry ny fiarovana fa asa tsangatsangana ve anao tsy maninona misy ny vola na aloha mitsangatsangana daholo faraparany daholo satria reny le nisy ny tompona andraikitra tokony ijoro tompona andraikitry ny mpitandro ny filaminana voalohany eto amin'ity fireneny ity manao hoe ny tena olana dia tsy fandriam-pahalemana na eto an-tanan-dehibe io na ny anivon'ny commune ambany vohatra rehetra any nefa mahita izahay fa tsy ampy mifandraisanareo andraikitra fa makasely fisy makasary no ataonareo betsaka eto amin'ity fitantanana raha-pireneny ity de izay iverenako am'izay ny resaka fikaonan-dom-pirenena nanao antso aneny filoha-pireneny herinandro maromaro izay toraka zany ihany koa ny filohan'ny antemieram-pirenena raha nanokatra ny fivoriana ara-potoana anay voalohany ny amin'ity taona ity okay mafisika ihany koa zany fa nanao antso ihany koa raha nitarika ny fivorian'ireo teraka avy any amin'ny faritra tsy mandrefana iny ny kestora voalohany okay ihany koa zao ara de eo na arve isika ifampiresaka arve isika atsara aloha le fandrebirebena andeha lalan'ity karazana concertation fopla momba fambolena tsy fopla kory reny fa tsy zay no ilaina am'izao fotoan'izao fa fikaonan-dom-pirenena andraisany rehetra anjara mahakasika manoloana ny fikarakarana fifidianana
nireo fonty iny efa resaka lalàna ny mamaritra an'iny hoe isaky ny 10 taona no atao zany hoe fanavozany fotiny zany fa resaka fifidianana amin'ny akapobe ny resaka seni fanendrena ny resaka ACC fanendrena zay mpikambana sy fisafidianana mpikambana izay aloha ny tena lahara-pahameana reo de hitantsika koa ny code électoral sy ny texte raha misy tokony ovana aotsika mifampiresaka nanaovana antso any FFKM nanaovana antso an'ireo partenaire technique sy financier ireo le firaisamon'ny-pirenena io tsy raha rahan'ny mpanao politika ihany fa raha tena misy ny fitiavatany razana sy ny finiavana anova zavatra izay tsy mety ataonareo mpitondra ankehitriny sy mety lesoka mitambatra ho an'izay mpitondra rehetra ny fandimby ndao ary ilay latambatra andao karakarainy zay fikaonadom-pirenena zay atsara ny fananganana fikaonadom-pirenena hafahafa kely ery mody manangana ato de sasa momba ny gazety momba ny telefona momba ny micro momba ny stylo momba ny taratasy tsy any no ilaina fa fialana pa zany atsaro andre matofoloha de mantany aminareo mitodika aminareo aza ry nareo tao amseny aiza nitatitra ary mba le fasy nitatitra hoe inona raha ny zavatra nivoaka tao resaka mise en œuvre na resaka refonte ny liste électorale na hoe fomba natanterahana izay le fanavozany fotiny lisy mpifidianan'izay fa tsy azo ekeny nareo nge fa tsisy tsy mahalala fa bakon'ireo ianareo ary tsara mihitsy petao ihany ry syndicat ny administrateur civil asio mafy daholo mihitsy satria reo rehetrarehetra reo samy tompona andraikitra daholo ianareo ny natao hoe natenaina anirina ianareo mpiasa-panjakana ambony manam-pahaizana fa mahatsapa nefa mivaoaka indraindray na izahay manao hoe ohatra nytotsy ianareo ny tena tompon'ilay fahalalana sy fahaizana sy tompon'ny fibakiona fa rahandray misy olona tsy kopony ninona am'izay tena zavatra par rapport any zavatra hainareo sy ny ainanareo sy ny nanananareo fahaizana sy diploma no mitondra sy mibaiko eto amin'ity fireneny ity de azagaga raha very fa tompona andraikitra nareo de eniko ny tenyny namana monta teo so de mieritreritra ialamaina fa mbola ho adinina ianareo rehetrarehetra reo fa veo ka mba tsy hatongavana am'izay fotoan'izao ijorotsika rehetra na izay olo mbo fidy na ianareo manam-pahaizana ianareo mpikambana amin'ny grand corps de l'état efa ireny natomboky ny ao anivon'ny administrateur civil eny lalana tokony ho arahantsika zeny manavotatsika an'ity firenena ity ka dia izay akapobe ny resaka fanetanana fanaovana antso solanelona mihitsy ny amin'ny anatanterahana zany fikaonadom-pirenena zany no ataoko ary ko hoan'ny vahoaka indrindrandrindra efa nyresahako ty teo fa amafisiko ny hoe aoka izay ny eritreritrytsika na ny fomba fijeritsika vahoaka na ny fomba fitsaratsika n'ireo mpanao politika fa tsy mitovy ny rehetra raha izay aloha samy manana ny fomba mety eritreretiny hitondrana fampandrosoana ty Madagasikara ty fa ny tena andraikitra sy nitondrana fampandrosoana ho an'ny firenena de aty amintsika tsirairay avy vahoaka tsirairay avy ny amin'ny voalohany indrindra ny fisoratantsika anarana fandraisantsika andraikitra manoloana ny fifidianana rehetra zay ifandimby de misoratra anarana isika any amin'ny fokotany misy atsika tsirairay avy manamarina ny anarantsika isika any amin'ny fokotany misy atsika tsirairay avy any ary mandeha mifiditsika rehefa tonga ny fotoana satria zo omeny lalàna anao ny mandeha mifidy ary adidinao ihany ko de tanterao zay fa rehefa tsy ataotsika izay manao ny daniny kibony ny mpanao politika mateeritreritra de manara-maso ihany koa aorinan'izay araky ny teny na manarina manara-maso dia minoay ianareo fa iova ity fiainatsika ity dia zay no amaranako ny anjara fitenenako satria efa tonga amin'ny fotoana izay itsaranyzao fandaran'zao misy mo fandaran'zay fa nataony le teknisianina sy mpitantana nivony MBS ny radio Mada ka de ao anatin'izay no ametrahako ny veloma mandra-piresaka mandra-pitafandray amintsika rehetra mpanaraka tsy mahafoiny zao miara-manonjao mirary soa atsika rehetra dia amin'ny manaraka andray veloma tompoko dia isorana isika mianakavy zany tamin'ny nanarana niny miara-manonja MBS radio Mada iny amin'ny manaraka andray ny fotoana hoy ny député fetra veloma tompoko